tantanany sy ny fitahiny satria raha tsy teo izay dia tsy afaka ny serasera amin'ny alalan'ny sary sy ny feo isika mianakavy ato anatiny ity fandarana ity. Ianao ihany koa dia isaorana manokana satria mafoy fotoana, mafoy ny zavatra rehetra tokony atao any amin'ny fanarahana ny miara-manonjy eto amin'ny MBS Radio Mada dia hiaraka eto zany sika mandritra ny orarosy sasany anoany iresaka raharam-pirenena, iresaka ny atao hoe zavatra tsy maintsy resahana eto amin'ity firenena ity. Misy mantsy amin'izao fotoana izao miseho manome lesona, miseho manome moral, miseho mananatra, miseho milaza hoe tsy manara-dalàna rianina na filoham-pirenena teo aloha na iza tokony hanaraka ny lalàna, tsy misy ambony lalàna eto fa ambany lalàna. Misy miseho manome moral sy mananatra sy mampatsiany tokony atao amin'izao fotoana izao. Ho resahantsika ny momba izay rehefa avy eo zany satria ny sasany mantsy mody tsy mahita ny zavatra izay ataony eto amin'ity firenena ity ka mahatonga ny vahoaka malagasy andady tahaka an'izao, atonga ny firenena malagasy antra velona tahaka an'izao ka ny mahatonga an'izay dia tsotra mihitsy ny tsy fanarahana ny lalàna ataony izay tompona andraikitra izay nampindraminy vahoaka ny fahefana no mahatonga ny firenena ahantra tahaka an'izao. Anisan'izay ary tena agoavana fa ny hafa ty ananina ty no lazaina fa hoe tsy manaraka lalàna sinsisy ary ny mpitondra fanjakana tompoko no tokony amin'ny modely amin'izay fanarahana ny lalàna izay. Mbola eo fotsiny aloha sika fa dia ho resahantsika misimisy ny momba an'izay rehefa avy eo. Ny fandehan'ny fandarana aloha zany dia eo ny mpisehatra eto amin'ny fandarantsika Andriamatoa Ramotarsona Aleloia izay anakambara tokoa izy amin'ny raharam-pirenena dia mbola ho avy eo ihany koa ny mpisehatra zany ao ny namana fanira zafy manantany efa tafaverina avy any Tasy any, mbola ho avy eo ihany koa ny solombavambahoaka ny député fetra izany izay lehibe ny groupe parlementaire antika Madagasikara eo amin'ny vao parlementa eto amin'ny firenena zany voafita amin'ny alalan'ny antika Madagasikara tao amin'ny boriboritany fahadimy. Mbola hiakatsehatra eo daholo zany rehetrarehetra izany fa ny fandehan'ny congrès paritra nataony antika Madagasikara tany Analavory tany amin'ny faritra Tasy tany aloha no tena hoe ifatohan'ny resaka amin'ity fotoana ity satria akoatra ny congrès paritra dia nandefasana bomba mandatsa-dranomasina ny lacrymogène zany ny président Marc Ravalomanana rehefa avy eo antsehanao zany hamonjy ilay toerana naovana n'ilay congrès paritra antika Madagasikara tany amin'ny faritra Tasy iny tao Analavory tao amin'ny espasy Mangabe araka ny efa nitaterana azy teto. Maro amintsika no mety mbola tsy naraka tsara n'le hoe inona ny tena seho tany sy ny sisa teo ihany moa no nanaraka ihany koa zany. Alefantsika aloha ny zavatra niseho tateriny ireo mpanao gazety ny MBS izay nandeha tany an-toerana inona ny zavatra niseho tany nandritra n'izany hoe congrès paritra izany mbola taty amin'ny arabe, mbola tany etsena sy ny sisa ho alefantsika eo zay dia rehefa avita zay dia ho raisina indray ny fitenenana zany dia anao fanamariana ny tenako zany sy Andriamatoa Ramotarsona Aleloia dia ao aorianan'izay misy tompon'andraiki mpanjakana iteny dia ao aorianan'izay mitohy ny famakafakana miainga amin'izay zavatra izay zany. Zay no andaminantsika azy amin'izay tsika tsy very ndeha ara aloha ho arahantsika ny zavatra niseho tany Analavory Tasy tany zany tamin'ny omaly io amin'ny fanatanterahana ny congrès paritra ny tiako Madagasikara tany amin'iny faritry Tasy iny ka miainga mbola taty amin'ny arabe zany dia tany etsena dia misy an'ireo sandary be deaibe nanao barazy sy ny sisa hatramin'ny mipoaka amin'ny bomba lacrymogène dia tonga ihany ny fanatanterahana ny congrès ny tiako Madagasikara izany dia rahantsika avy hatrany. Niseho masoandro indray androany teto Analavory ny toetra ratsy mamoetitra n'izao fitondrana izao.
nosakanana tsy navela hiditra teto Analavory ny Filomary Karavalomanana. Vao izy voaka ny fiara nitondra azy iny dia nilaza ireto mpitandro filaminana fa nahazo baiko ka tsy afaka midina ny fiara ny Filomary Karavalomanana raha tsy rehefa tonga ny amin'izay toerana hanatanteraina ny Kongresy Paritra. Misy baiko moa zany avy any amin'ny baiko zany. Hoe nahazo lalana nareo zany andeha hivory amin'ny toerana ary amin'ny Kongresy. Tsy nanaiky lembenana nefa ny Filomary Karavalomanana sy ireo mpiaradia aminy satria ny zoma olo-pirenena teto no vohitsakitsaka. Vaky ny barazy nandefa bomba mandatsa-dranomaso ny mpitandro filaminana ary teo anolohan'ny Filomary Karavalomanana mihitsy no nandefasan'izy ireo izany. Tsy nembotra trany nefa ny Filora Valomanana sy ny vahoaka niaraka taminy. Hitafasian'ny fitarainam-bahoaka no fotodiako atio izy. Noho ny tonga teo amin'ny vavahady-tsena nefa dia toy izao indray ny zavanitranga. Raha vafandroany indray ny barazy teto ary tafiditra somatsara tao anaty tsena ny Filomary Karavalomanana. Ny antsena toy ny mahazatra izy asaingy mbola nanaraka teny foana ireo beboty nahazo baiko. Vao nivoaka ny tsena iazo ny toerana nanaovana ny Kongresy indray anefa ny Filora Valomanana dia nipoaka fanontelo ny lacrymogène. Nasehon'ny Filomary Karavalomanana sy ireo mpiaradia aminy teto ahafatany demokratika i Madagasikara. Tsy milefitra manoloana ny fampiororona sy ny jado nataon'izao fitondrana izao. Tsara ny manamarika fa vao tena amin'ny lalam-pirenena voalohany dia efa nisy ny sakatsakana nataon'ireo zandary sasany. Mafy ny tsindry asahan'ireo mpitandro filaminana ny tifitra bomba mandatsa-dranomaso ny Filomary Karavalomanana izay filoham-pirenena teo aloha manana ny sata manokana mifehy azy kanefa ninina nanaovana herisetra tahaka izao. Tsy miembotra intsony isika ho ny Filomary Karavalomanana androany na dia ampiasaina herim-pamoretana tahaka ireny aza. Hitapoky hitam-pirenena ary hitany masony izao tontolo izao fa fitondrana jadona sy tsy tia fandrosoana no misy eto Madagasikara hoy izy, ka mila mirahina isika mpanjaka ny fahamarinana sy ny tany tandalana. Vao niala tany Antananarivo zay dia hoy izy ny ambassadeur ny Grande-Bretagne teo alohanay miaraka amin'ny tomobile misy saina arô zahay. Tanao amin'izany hita zao tontolo zao rô fietsika mamofady ataon'ny mpitandro filaminana. Ary vao tafita tsara daholo izy dia misy akony amin'izao fotoana izao any amin'ny Facebook any. Tia laza aminareo hoe tsy miasa irery isika. Ary tsy efa ampitaorana kely amin'ny basy mipoaka iny akory no aty. Nisy mipoaka ihany teo le mampiasa zamaso dia tsy tahotra tsy elatra. Za tena pitolona fotony nahazo baiko zay, baiko avy izy. Ary izy naname baiko. Ary izy baiko.
chef suprême ny folalodata aloha malala tsara mibaiko zany fa zay olona tsy malala lalàna sy mpandika lalàna zao no manome baiko de sahanareo manakana anareo ke tsina tsy asakana anay de milaza anareo ary voaka malagasy rehetra mba tsy ampiororona ohatran'ireny isony isika satria ny olona kanosany orooro matahotra ohatran'izao efa raiky de hoe fifidianana ihany tsy malala fa tsy fifidianana zay maninona zay sy anareo manentana hoe entana rahampanaradianareo mba tonga isoratra anarana andray anjara amin'ny fifidianana zao zay nefany sakananreto zandary na intsy arentitra araka izany ny filomarikara-valomanana raha nanome afatra ho an'ireo zandary indrindra ho an'ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimeri-pirenena manoloana ireny fihetsika mamoetra nataony zandary ireny ka de miantso anao zay nga seky nga gele ay rato ny maso reo fa tsy anorery koromayan ty tsy anorery ny tompo lalàna ny mampalahelo sy mahasositra de zao ny mampalahelo reo le sasany zay andany amin'ny président misy de tena olona tena fa tena mahatsapa ny fahoriny na ny fahorinyny tenany tsy mihinan-kanina tsy mahita sakafo hoanina laniny olona ny andamin'ny te mandana tena midiera sy makasitraka an'izy ireny zahay fa olona vitsikely reo tena bambahaniny eo de tena mpitaiko tsara mihitsy miseky nga gele général gele malala tsara anao zany lalàna zany hoe ao anatin'ny fotoam-pifidianana malalaka vezivezena malalaka fitenenana ianao tsy tahitenda ohatra anao hiteny teneno a atsoy a na sambory ara tianao koa tena tsy fanao atram'izay nalena zay 12 district zay a teto ihany mamofady ohatran'izany teto ihany ka izay mahatonga atsika hoe ry vahoaka ny tasy firasakina mibasy tsy vao izao moa ny filomarikara-valomanana sy ny antokotiko Madagasikara no voasakatsakana sy asetrasetraina tahaka izao miariary ny fahalemeny ny fitondrana ka ny fanampenam-bava sy ny fanitsakitsahana ny zoma olona ary ny fampiasan-kery sisa no any vaolana hitany na de teo aza ireny sakatsakana sy herim-pamoretana natao tamin'ny Front National ny antokotiko Madagasikara sy ny vahoaka nanala vory ireny de totosa somatsara ihany ny congrès paritra nataony ny antokotima teto amin'ny faritry tasy tonga marobe ny mpikatroka ary tantaratra ny fahavononan'izy ireo hiaraka nova tantara miaraka amin'ny filomarikara-valomanana efa leo ny fahantrana ny vahoaka kanefa mbola gejaina sy tsakitsahana tahaka ireny ihany ny zony ho iatrany ny filomarikara-valomanana na mantsipantsika ty laza aminareo fa reo mpitondro reo tsisy meritreritra nday kely ary zay amin'izay na Madagasikara natao ihany ny tsy teny natao ihany ny tsy volana fa lozy efa latsaka katerena toy zao ny firenetsika tafaitsika ao anaty lavaka manketsiko izy ka voaka malagasy ary very fanantenana tanteraka mbola ihanareo ndray manakana hoe azy ampandrosonireo manjaka ny tsy fandripahalemana ny zandary de ny any antsaha ny any ambany vohatra ny tena saniny mialo voaka sy mifananana mijery ny dalo maninona reo raha mandeha makany fa firinareo manona efa leo ny fahantrana lalina ny voaka mbola zao ihany nanaovanareo azy leo ny tsy fisin'ny fandripahalemana voaka indrindra fa nitatsaha mbola zao ihany ny sakatsakanareo efa leo ny délestage isanandro rano tsy misy tena efa leo mbola ianareo ndray makaleo le mpanakatsakan'ireo manina raha velanareo alalaka manara-dalàna ane zay ka sura mihitsy ary matoky fa ao anatin'izany ko nga gouverneur eo zay mba hoanana ny grady ihany hoe général de division malala tsara sy ny aranasa tamiko taloha de tsy tahotra tsy enatra bona ngaty mba ino ihany ny bitsiky ny sainao anatinao fa mahantra ny vahoaka tena leo vahoaka raha fitininy zany de tsy mitsinjo intsony zay mahasony vahoaka ireo mpitondro amin'izao fotoana zao fa manao zay ijanonana santarana ny heviny fotsiny eo noho izany tokony eritseritra isika malagasy izao iarahantsika mahita zao fa potika tanteraka ny firenena ary latsaka ao anatin'ny antsana mangitsingitsika ny fahoriana voaka malagasy
tsy maintsy mijoro sika tsy maintsy mampiseho aminareo hoe za mpitarika dia manaja anareo isora koa akastava anareo zany manoloana izany tsy mitsahatry ny miantso ny vahoaka malagasy ho mailo ary io manadeny-zao amin'ny fanaraha-maso io fifidianana ho avy io ny filomarika Ravalomanana manao ny fomba rehetra angalaram-bato sy ampandanina ny mpitondra ankehitriny mantsy ny sasany ankehitriny hono nambarany tena nisy mihitsy tao amin'ireo le ministèreny intérieur reo namebaiko hoe andany anao teteizy dao ny chef district dia lazao azy pantsy préfet zao tsy maintsy atao zao tsy maintsy atao mba hampandanina ny mpitondra am'izao fotoana zao dia zao ndray a misy anankiray hoe anafatra imprimante mitovy tsisy valaka amin'ny fanaovana copie any lisy mpifidianana iny ondry reo isaka district aza nalako azany raha tsy izy manao azy tena misy zany anafatra le imprimante izy zay mitovy zay tena mitovy a tsisy valaka izy manambola dia aniny imprimena azy fa mila manova paikady indray tsika ako arsika mba samby tsy voarepirepy na reny sakatsakany reny fa tena iroso marina ry joro marina tandremy tsara safidinao amidy amin'ny vola kely amin'ny zavatra tsisy dikany etano tsara ny olona ampafantaro azy fa tandremo fa fitaka daholo reny mody ameny vola kely na ameny sakafo kely dia mivadika efa lazaina atraizy fa hoe tao mpifidianana ity taona ity ary vao tamin'ny herinandro iny a ny mpitondra mpanatanteraka no nilaza hoe atao ny fifidianana ka nahoany gazy elesireo généraln'ireo mbola mibandalana ihany raha ty tsy mety zany tena tsy mety tao mpifidianana hoe aminareo ty taona telo amin'ny roapolo sy roa arivo ty ary raha ta iny ka misy malakatsakana atsika mijoraka amin'ny farantsika noho izany dia mitaky atsika tsiraray aby hosay andray andraikitra anaramaso fifidianana sy aro ny safidy bahoaka zay tena zady lehibe aza matao andray intsony nareo amin'ity fa lazaiko fa tsy dada 2018 tsony hoarovana vahoaka ny vatinareo hoarovany dada daholo ny vaty isaka misy any ary asa iaraka amintsika amin'izany any zareo mpanaramaso ny FFKM noho izany zany aza matahotra fa minofotsiny any tsy maintsy samy manomana daholo ny zavatra hitany isaka ny fokotany isaka ny commune isaka ny district averiko le amandray zay tsy maintsy samy manomana ireo paikady mifanalaka amin'izany daholo amin'ny zava-misy ny fokotany aloha mizatra tsy apositsika fa fokotany eto ary zay samy hafa zatra mitranga toetra zany keo commune toetra zany keo ny district noho izany zany tsy maintsy zay ny mahatonga zao anaovantsika n'le congrès partre izao nanome tokony vahoaka teto amin'ny faritry tasy moa ny filompanorona ny tim fa tsy amela azy ireo irery amin'ny manoloana izao fahasaranana mangitsongitsoka izao nanome toky azy ary nisaotra azy kosa ireo mpiatroka tim teto analavory tamin'ny alalan'ny distim sy ny filompitarika ny prodada fa vonona ny ampandany sy amerina azy indray eo amin'ny fitondrana manontany tena ny olo-pirenena ankehitriny hoe mbola misy fitondrana ve eto Madagasikara tena navoaka an'izao filoha ankehitriny izao ihany koa io hafony izy mbola tsy teo amin'ny fitondrana ifarany ty ny fepito-piasany maina anaty fahantrana lalina ny vahoaka malagasy ka io moa nanontany an'izao hoe misy mpitonja ve eto Madagasikara eto milamina ve ny jirama milamina ve ny fandriampahalemana mahazo asa ve ny tanora io no tena izao ia le mpitonja zao no tena izay ka izao tenako atsika rehetra eto androany mijoro isika anoana amin'ny président Marc Ravalomanana monsieur le président efa maro avao le raha fanontaniana manerana Madagasikara teo hoe mirotsa avao ianao monsieur le président hitondra an'ity Madagasikara ty afatsika mafy be hamaly an'izay avao izy maray afatsy be fa atao anareo mpitandro filaminana ho foana koa io maray 100 jours sisa ipatsahany io aho ka mitandrema soa anareo olo mamebaika anareo ilefa antafy any avao ka izao no izy jereo aloha ny fahajalian'ny vahoaka jereo ny mpangalatra voamaso jereo ny mpangalatra zaza varira jereo ny dahalo manafika tanàna zay avao raha apetraka aminareo mpitandro filaminareo fa tsy iady amin'ny atoko-panohitra fa zahay mahavita azy ranga zay manaratsy anao monsieur le président ivady fivolanana tsirabe avao zay zay manaratsy anao monsieur le président anao takany stylo nona miongana voky miongana zay manaratsy anao monsieur le président anao taka mibararata moron-drano mangovotra mandra-pahafatiny ary zay manaratsy anao monsieur le président dia anao taka mitavomofo
ka na voky menaka za efa mainka lanomaso. Fandatsahana ny fiainan'ny vahoaka malagasy anaty aizina no nataon'izao fitondrana izao nandritra izay nitondrany ny firenena izay ho kosa ny sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara. Tsy hampandroso ny fiainam-bahoaka mihitsy ny sakatsaka nataon'ny mpanohitra. Ny herim-pamoretana sy ny didijadona sisa no vaolana hitan'ny fanjakana. Ny entombo ve ny fanananareo nanomboka tamin'ny sovy sy roa arivo nakatisa ny eny. Ny entombo ve nisan'ny ombo sa ny evitsy. Ny voky nareo sa ny enony. Sa ny valo taona zay ny teo amin'ny fitondrana. Dia aloha tsika hanao fampitahana kely. Raha ny tenin'ny président hoe valo taona zay izy ny teo amin'ny fitondrana, ary fitondrana zao valo taona koa zay. Ny tsara sa ny ratsy ny fiainanareo. Tsy diso fanantenana tsika satria mbola io président mijoro mitarika atsika. Ary efa nametoky izy fa hitarika atsika hatramin'ny farany fa izany dia mitaky fandraisana ndraikitra amintsika tsirairay avy. Satria fantatritsika ny herisetra ampiasaina amin'izao satria na ny mpitandro filaminana dia tsy miasa manao ny asany intsony. Mitandro ny filaminana fa manakatsakana ny olona izay tokony hanao ny fahamarinana sy manao ny asa amin'ny mahantoko azy. Ary zao ny afatray zahay solotena ihany ny reto vahoaka reto miteny ny zavatra tsy mety ataon'ny mpitondra ankehitriny. Fa raha ireo vahoaka rehetrarehetra ireo samy manana ny tiana ho lazainy ireo. Fa zany hoe voafehanareo any basika zao fotsiny. Raha voafehanareo ny vavan'ireo vahoaka ireo dia fehezo amin'ny fanomezana sakafo azy. Fa aza fehezana amin'ny basika akory satria tsy angina mihitsy ireo raha ohatra ka mbola nona sy sahirana toy izao. Zavatra ilain'ny vahoaka amin'izao dia fanalana azy ao anatin'ny fahasahiranana. Ka zany ny vahaolana ilainy. Fa tsy ny fanakanana ny mpalohatra hetserona fampiasana ny hery fanomoretana anerena ny vahoaka tsy hiteny. Raha tsy tianareo hiteny ny vahoaka atao zay afa-po azy, aza tapahana ny jiro, ameo sakafo, ameo zay ilainy rehetrarehetra, ameo anazy ny fitsaboana mahampy azy. Fa tsy izay ny zavatra ataonareo eto. Zay zany ny atao hoe famitinana ny zavatra nitranga tany Alalavory nandritra ny congrès party ny tiako Madagasikara. Dia anjarantsika no misaitsaina an'izay raharaha izay. Anjarantsika no misaintsaina azy. Ary izao no tsara ho ambara ihany koa ny hoe memanakaiky ny atao-pifidianana. Ny fotoanany fifidianana efa nitenen'izay moa zany ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fanjakana hoe tsy maintsy misy fifidianana amin'ity taona ity, tsy maintsy misy fifidianana. Dia ireny zavatra ireny fanakatsakana na ny fandefasana bomba lacrymogène, ny tsy fanajana zon'olombelona sy ny zavatra maro nitranga teo araka ny nanarahantsika azy dia mampieritreritra ary manosika amin'ny olom-pirenena andray fepetra izay tsy voasaka amin'ny basy rehefa tonga le fotoana. Rehefa tonga le fotoana, inona moa zany le fotoana? Lay datan'ny fifidianana izany. Lay datan'ny fifidianana ary ny mpandinika dia milaza tsara ny amin'ny hoe ireny fietsika ataon'ny mpitandro amin'ny filaminana ireny izay nahazo baiko avy any amin'ny zepo-baiko any dia manosika hatrany ny mason'ny olona hiratra. Ny sasany mantsy efa mihiratra zany, efa misy ny tena resy lahatra mihitsy hoe tena tsy mandeha amin'izay loana ny fiainam-pirenena. Fa ireo izay mbola misalasala saotra ny nandinidinika nahita n'ireny zavatra tany tasy ireny dia tapa-kevitra hoe raha zao kosa ny fandehany fantatro ny tokony ataoko rehefa tonga ny fotoanan'ny fifidianana. Ary io tsy vita an'izay fa lay fiarovana an'ilay safidy zany tena goavana be mihitsy. Rehefa aveo moa zany mbola isy ny hoe teny nataony nisy tompon'andraiky mpanjakana nilazany hoe zao nanadio izy ary nanadio izy zany ny mpitandro filaminana zay nanao an'ireny fihetsika ireny ary ny nametsiny ny avaty amin'ny tiako Madagasikara ho arahantsika eo dia ho asitsika resaka momba zay fa aloha miaraban'ny Andriamatora Motarisona aleloia ahoana ny fahitanao zany andreny toezavatra reny arakaraka ny mampanakaiky ny fotoana famarana ny filoham-pirenena amin'ny fotoam-piasany no isin'ireny zavatra reny. Miarabanao rina, miraba reo mpisehatra rehetra eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada
miaraba ireo mpanaraka ny fandaharana na ny any ampitan-dranomasina na ny eto atanyrazana izany dia misaotra ny tompontsika nahazo ity fotoanandroany ity ny zavatra tiana horesahana mikasika ny zavatra hitatsika vonalefa teo dia inona ny zavatra nitranga teny analavory le zavatra tsy dia mahagaga ange reny zavatra reny za aloha tsy gaga fa dia nahita fotsiny aho hoe teny efa tafahoatra ny ataonyreto mpitondro reto satria maninona président Ravalomanana na ahoana fieveranao ny zavatra nataony sy ny eto rehefa tsy dia ao loatra ianao dia mahita ianao hoe zao fa rehefa tena hoe mandeha misaina tsy miangatra ianao dia tena nahavita ny filoha Ravalomanana zany hoe ray aman-dreniny firenena izy dia araka ny fanabeazana tokony homen'ny ray aman-dreniny rehetra ny zanany dia fanaja ny ray aman-dreny tahaka ireny fa zao le izy hoarinareo amin'le mpitondra ankehitriny ny fitondranareo fieveranareo ny filoha Ravalomanana mety hoe hafa mihitsy angamba ny fomba itenenako azy satria zao nareo rehefa andeha le filoham-pirenena ankehitriny omena zavatra daholo ny olona hoavy hanotrina azy ataony tombola ataony zao ataony ny fihetsikata etsona hoe za tena fatratra be tsy misy olona ka zao nge le izy tsy de zay loatra fa zao zara fa misy olona idina ny école raha azo natao ara navoaka amin'ny marary tany amin'ny hôpitaly mba habetsaka ny olona fa inona ny zatra mitranga tsy misy ny olona zay le izy de zay mba elana am'izay fampitahana tonga de ho tonga ao an-tsain'ny olona zay de nitoanana ny filoha Ravalomanana zay inge le zavatra resaka be daholo ny ao ambadika zay fa atao zay filoha Ravalomanana tsy mahazo mivoaka ny tomobile ao ianao mba lalàna vaiza moa zany nisy an'izany le gendarme ny teny an'izay tsy haiko le gradiny fa zao mampalahelo amin'le izy de zao ny gendarme fototra iangan'ny gendarme de hoe tanindrazana sy lalàna tanindrazana tsy an'ny zandary rery fa atao amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy fampiarana an'izany lalàna zany de eo ahoanany hoe tsy mahazo mivoaka ny tomobile ianao fa any amin'le faritra nanomezana anareo hoe anaovanareo fanentanana ho amin'ny antokotim any ianao vao mivoaka ny tomobile ahoana ary zany dozy ny filoha Ravalomanana hoe singaniko le zavatra miseho fa tsy verina hitantarana iny any zaho ao an-tsena de tohatrany hoe tsy mahazo maka ao an-tsena ianao fa misy fahavoaza ka zao reto gendarme reto zany reo lehiben'reo ndrindrindrindra raha ny fijeriko raha ny fieverako rino tena haute trahison zany raha tamin'ny androny révolution tamin'ny président Ratsiraka zany tena efa haute trahison amin'ny vahoaka malagasy fanaovana zavatra ohatran'ireny ary de tokony nahoana satria voarakitra reny voarakitra tsara voarakitra tsoratra any amin'ny mpikirakira vaovao rehetra any tokony tsy avela andeha ho azy reny anatra ho an'ny rehetra ao ariana tokony tsy avela andeha ho azy reny fa zay rehetra tompona andraikitra manambara zavatra tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy lalam-panorenana mihitsy ange midikain'reto mpitandro ny filaminany reto amin'ny baiko ary le mpanome baiko koa de mbola nandika lalam-panorenana de olona ray aman-dreny na tsy ny lalam-panorenana raha fa ny fanabeazana ho ka iny le fandraisantsika foana le resaka fanabeazana sotoavina malagasy manaja ray aman-dreny de eo amin'le ray aman-dreny no alefanao le lacrimogène de mba ahoana moa zany ny fieverana manaraka baiko ve nareo am'izany ka zao tokony hoeverina ho any momba an'ireny olona reny zay nanao an'ireny ary zay mbola anao an'ireny everina fa tokony fafana ao anatin'ny gendarmerie mihitsy raha ny fieverako azy ny mombamomba an'ireny olona reny fa tsy hoe andray retirety izy fa nahavita asa soa tsy tokony asako toto tena haute trahison eo anatrehan'ny gendarmerie eo anatrehan'ny firenena no ataon'ireny olona reny ka tsy mendrika ireny de engany ara mba miteny an'izay mba iovan'ireo olona reo tsy hanaovany an'izay tsony fa de mba rehefa président Ravalomanana ngera tonga teo analavory tsy nanao izy hoe avinareo ry vahoaka de hoe nanao mitinina teny ampivoandalany tsy zany ange le nitrange fa zao président Ravalomanana raha makeo analakely ara tonga de feno azy ny 13 mai te hijery azy dolo ny olona zay le tsy mampitovy azy amin'ny filoha ankehitriny filoha ankehitriny raha mandeha eo tomobile ara siotsioka sy zavatra tsy
tsy metimety aminy a no ataon'ny olona zany ny zavatra mitranga rehefa mandeha ny filoham-pirenena rehefa nisy zay filoham-pirenena kehitriny ny resahako misiotsiko tezito izy filoha ravalomanana rehefa mandeha miazakazaka ny olona era-bazy hitsodrano azy sy aneo fanohanana azy ka za raha mahita an'ireny zavatra mitranga ireny a tsy de gaga tamin'ireny arina normal reny normal tsy hoe tsara reny a tsy tsara reny fa fomba fanaoan'ny olona tsy de mahavo reny tsy hoe tsy de ngamba fa tsy mahavo reny rehefa tsy misy pitsena izy a rehefa tsy misy pijery izy a rehefa de sakanana ianao tsy hojeren'ny olona tsy ho hitan'ny olona de somary mekely any ny teny eo anatrehan'l izy a zay rina no azoko resahana maimaika mijery an'ireny zavatra ireny a fa de mampahery amin'ny président Ravalomanana fa ny olona tiany vahoaka no tohanana ohatran'ireny fa alefaso maketsy nge alefaso makeo amin'ny trésor eo analakely oa filoham-pirenena am'izao hoe mandeha tongotra fa tsy azo asiana voatabia eo analakely am'izany a de ijereny eo tsiotsioka mitranga ka zay ary alefaso ndray filova Ravalomanana herinandro aorina de ho hitanareo ny elanelany zay rina le zavatra mitranga ka reny moa zany mazava be mihitsy hoe misy tahotra ao ary ianao zany a rehefa atosiky ny tahotra sy ny aya dia lasa tsy mahita tory ary na mahita tory ara manonofo ratsy de tsy tafatombona hoe ahoana indray satria mantsy n'le tanitasy iny eny efa nytenenina fotoana melolo zany de fa tsy maintsy nisy ny fionana tany ambadibadika tany ho an'ny tomponandraikitra isatsokazana zany hoe fitandrona amin'ny filaminana sinsinsisa hoe de ahoana anao tao de ahoana fantatra tsara mantsy fa zany itasy zany de tena miraiki-po amin'ny président Marc Ravalomanana zany hatramin'izay jereo ny résultat tamin'ny fifidianana fa ho itasy eo ihany keo dia misy ihany keo ny mazava loatra ny mpanohana ny fitondrana amin'ny zao fotoana zao zany heviny zany fa raha ohatra hoe manohana amin'ny fitondrana izy heviny zay fa tsy tokony ny aty amin'ny afa-ty anaovana ny fihetsika tahaka an'ireny fihetsika tena tsy mety reny ny zandary moa zany no nampiasaina tao ary le zandary zany rehefa nifanatrika tamin'ny président Marc Ravalomanana ataontsika analizy mihitsy le izy de zao ny teneniny hoe baiko ny anay ny dikan'izay zany a miaro tena ihany le zandary teo ateo le sur-terrain zany miaro tena izy fa any anay ozy baiko fa hoe izany namme baiko zany hoe raha namme baiko misy mpamme baiko zany de le teny amin'ny arabe zany a no manao an'lay a no miatrika sy manao an'lay action nanapoaka an'lay bomba lacrymogène analyzeny atsika dia reny zany no zavanisy fa le tany Kongo moa Ramotarsona to tsy resaka zandarika moa le voatonona tamin'le nitifitr'olona tany Kongo de hoe inona ihany ary ty resaka zandary isaky ny mihetsika ity raha mbola velona teo ve ny colonel Ratsimandrava mety inona no nylazainy satria lasa voatonontonona foana zany le corps-ny zandary amin'izao fotoana zao nefa hoe tanindrazana sy lalàna zay le izy tanindrazana sy lalàna raha misy zany ny folo alin-da ny fianakaviam-beny ny folo alin-da hoe tena hoe manindraindra sy manao atao hoe atapony loha mihitsy ny tontolon'ny lalàna de ny zandary zay ray menja mandeha de resaka zandary foana no voatonontonona ao anatin'lay izy zany mety manakambara momba an'izay hoe Andriamatoa Ramotarsona miainga tamin'le zavatra teo ihany ka zay mihitsy satria ny zavatra mitranga rina toatra ny tsy mba misy voasazy mety misy voasazy fa le tsy manana piaro ahoana zao ny toy an'ireny tany Kongo reny ohatran'ny hitanao ary zay satria le tany Kongo koa raha ny resaka itoy ny fanadiadiana tsy nisy sokatra ny fanadiadiana de ohatran'le varavarana voaina moa zany de tsy netinidy ohatra zay ngely izy hatramin'izao heri-taona ty ariana mahery tsy nidy ihany ty fanadiadiana nefa mazava be fantatra hoe izany zandary tao ary le zandary tao ny teny hoe nahazo baiko a hoe rarafo de zao tsy nisy ary raha ny tokony ho izy ny polisy mantsy ny tokony manao ny fanadiadiana satria corps-ny gendarme le impliqué de tsy ny gendarme raha mifahafantarako azy aloha zany tsy maintsy contradictoire ny zavatra de zao atreo a
tsy nisy voasazy zany de am're zavatra ohatran'ireny ary izy tsy nisy sazy ny atra ny seho na piarina tam'le zavatra nitranga tany nefa vono olona ny tany a fa tsy hoe faty olona fa vono olona mihitsy no nitranga satria tsy ray tsoroa tsy telo ny maty de zavatra tianala vory hoe tsy fanajana ray aman-dreny sy ny tsy fanajana ny lalàna iny zao Iveriny ao le moa maliny mantsy zao tokony isy fanadiadiana ihany ko fa tsy Ka hoe tsy vitavita misy zany fotsiny ihany ara ny anokatra indray izy fa de zao rina ianao teo efa nanao tsidika kely an'le izy hoe any am'le faritra misy an'izao sy misy an'izao de nisy mpitemana tompona ndraiky mpanjakana ny teny de alonge ho apetraky tsika ao anatin'izay mihitsy a le resaka fa do hitanao fa hafa mihitsy ny fiseho an'le izy rehefa aveo ho hitanareo vahoaka malagasy ny anazavana ian'le izy a fa de averiko am'rina aloha ny fitenenana eny ary ka ho alefantsika le fanazavana zany a nataona tompona ndraiky mpanjakana ao anaty gouvernemanta anankiray a momba n'iny toezavatra ntranga tany itasy iny averimberiny ao anatin'izany no hoe lalàna tsy maintsy ajaina lalàna tsy misy ambaniny lalàna na filotaloha io na izy io lalàna tsy misy ambon'ny lalàna fa ambaniny lalàna daholo zay zany ny verimberinao ao anatin'le izy ary akoatran'izay ihany koa dia misy fanomezana moraly ao misy fananarana ao de hoy isika hoe iza ny tokony amin'ny moraly iza ny tokony anao ny fananarana amin'izany hoe fanajana ny resaka lalàna izany ary iza ny teny tamin'ny fotoana tany aloha tany hoe droit absolu ny midina andalambe président Marc Ravalomanana andeha etsena fa tsy nanao programma hoe ndeha hidina andalambe fa andeha etsena izy de tsy navela ivoaka ny fiara de zay nandefasantsika alohan'le tany alalavory teo de ho arahantsika ny tenin'ilay tompona ndraiky mpanjakana anankiray zay le nazavaiko to hoe tokony manana fahavononana anaja ny lalàna daholo ny olona rehetrarehetra de ny lalàna de lalàna tsy misy eto na filohan'ny repoblika amperinasy izy na filohan'ny repoblika taloha izy na ministra izy na inona izy na iza tsy misy eto ka amboniny lalàna ny olona rehetrarehetra zany de mitovy daholo eo anatrehan'ny lalàna rehefa miteny ny lalàna hoe zao ny azo atao zao ny tsy azo atao farafakeliny amin'ny tokony fihetsika ataon'ny mpanao politika anankiray raha mbola te hitondra firenena izy ka mampianatra ohatra tsara tokony ampitany any amin'ny voaka malagasy de manaraka n'izay voalazany lalàna zay fa tsy hoe efa tsy voalazany lalàna de anaovanao bontolona anaovanao ankeriny zany a anatanterahana azy ny lehibe ny fileovana tao itasy na ny préfet any itasy de efa nametraka mazava omena lala ianareo maneho hevitra satria manko so avadika indray hoe tsy afaka maneho hevitra zay liberté d'expression etsetera afaka maneho hevitra somatsara ary nomena lalana amin'ny toerana tokony anaovana an'izay faneho-kevitra izay izy ireo fa ny zavatra tiany atao de hidina an-dalambe anao botolo hiteraka fanakorontanana kanefa mahafantatra tsara izy ireo fa lay fidinana an-dalambe manohitohina ny fifamovoisana manohitohina ny filaminam-bahoaka ihany koa ary zay le tsy azo atao de zay le teneniko hoe farafakeliny kosane de tokony ianao zany rehefa tompona andraikitra politika de mahay mipetraka ao ambaniny lalàna de ianao zany tokony manome ohatra tsara fa tsy ianao ndray ny ampanadratsy ny vahoaka hoe rehefa misy lalàna apetraka de dika hoe ny lalàna iny nefa anao te hitondra firenena de magaga ihany zany a apetratsika tsara zany hoe raha ohatra ka samy manaja ny lalàna daholo ny mpanao politika mpisehatra raha politika ny antoko politika ny vahoaka malagasy rehetra tsika navaka milaminy ty firenentsika ty ary tsisy disadisa tsy mila miantso ny avy any ivelany tsy mila miantso ny fiarahamonimpirenena tsy mila miantso an'izaniza fa samy tompona andraikitra de samy mandray andraikitra zany hoe samy responsable eo anatrehan'izay fampiarana sy ny fanatanterahana ny lalàna manan-kery zay zay le izy de tehitena oety hoe ahoana tsara ahoana marina ho germain ambany lalàna daholo samy tompona andraikitra tsy misy hoe ambon'ny lalàna sisana filoam-pirenena teo aloha io na filoam-pirenena ankehitriny io na izaniza dia amban'ny lalàna daholo zay voasoratra ao anaty lalàna de iny no tokony ho ampiarina de ono azafady indrindra tompoko ono azafady indrindra tompoko iza ny tena mampiaiky volana ny eto Madagasikara sy manerana an'izao tontolo zao amin'ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana zay lalàna voalohany eto amin'ny firenena
izany tena tsy manaraka lalàna eto misy ohatra anankiray fotsiny misy soratra hoe gouvernoura avy eo anatin'io lalam-panorenana zay nylanianareo io tompoko misy an'izany ve ao raha nraisina le teny teo hoe zay voasoratra ao anaty lalàna no ampiarina misy an'izany gouvernoura zany ve ao sa tsisy tsy misy ao ko maninona no asiana gouvernoura eto lehibe an'ny faritra ny eto ary akoatra ny lehibe amin'ny faritra dia misy ny conseil régional mpanolotsaina paritra zany ny voasoratra ao anaty lalàna veriko indre-pandeha zay voasoratra ao anaty lalàna ary ny chef de région tsy tendrena fa fidina nandritra ny fitondrany andro rajoelona zay efa hifarana andro vitsivitsivitsivitsy sisa nisy fifidianana chef de région ve teto nisy ve zay tsy nisy mandika lalàna zany mandika lalàna zany zay fotsiny ny ohatra anankiray ka mahagaga zany hoe misy manome moral am'izao fotoana zao misy miteny am'izao fotoana zao nivo amin'ny fitonana hoe ajao ny lalàna ajao ny lalàna nefa ry zareo ny tena tsy manaja ny lalàna eto amin'ity firenen'ity ny olona miezaka manaja ny lalàna fa ry zareo no tsy manaja an'le izy samy mahay daholo anie samy mahay mamaky teny daholo anie fa sao de mieritreritra ny sasany hoe tsy mahay mamaky teny reo na hoe azo ahodikodina am'izao hoe manelingelina amin'ny fifamoivozana olo manelingelina amin'ny fifamoivozana olo zay fifamoivozana voaelingelina teo samy nahita ny sary teo de ny président Marc Ravalomanina tsy avela hivoaka ao anatin'ny fiarany andehitsena taizany lalàna mba tonono hoe andinin'ny fahafiry ao anatin'ny lalàna zay fantatrareo nivo amin'ny fitondrana no milaza hoe tsy mahazo mivoaka ny fiara mandeha metsena ny filohampirenena teo aloha aizany misy an'izany fa mba hovakinay eto aizany misy an'izany zay tsy nianatra droit na nianatra hoe nylana fa tsy nahita an'izany zay ary ny filoham-pirenena teo aloha rehetra dia afaka nandeha netsena daholo Andriamatora Motarson za mbola kely de kely fa nitantarainy ray aman-dreniko efa tsy teo amin'ny fitondrana tsony ny président Philbert Tsiranana miaraka amin'le satroka lalàna azy iny de mandeha metsena mandehandeha tsy misy garde-corps eo Analakely tsy haiko nareo nahita an'izany mandeha metsena tompoko ny président Philbert Tsiranana teo Analakely efa tsy filoham-pirenena intsony izy efa ny général Ramanantsony teo de mandeha metsena président Zafy Albert ray klasy tamiko ny zanany Tom Paul Minon Zafy Richard ny anarany any Ambilibe any izy de kokolo zany ho an'ny nama tena akama be zany i Zafy Richard zanaky ny président professeur Zafy Albert fa efa tsy teo amin'ny fitondrana tsony ny président professeur Zafy Albert fa mandeha zay tiany ale hainty eto amin'ity firenen'ity ohatr'izay ihany koa ny président farany teo biasan'ity fitondrana ity ny président Herra Jonary Mampianina de sakananao izy tsy etsena eny atsofonondreny aminay zao ny tena misy azy de tsy avelanao izy mandeha metsenao sabotsina mena na ohatran'izany fa ny président Marc Ravalomanana hoe ietsenao itasy hitsenao Analavory ao Analavory be deabe ny zavatra ao de tsy avela makamy fa de hoe zao tsy mahazo mivoaka amin'ny fiara fa ary amin'le toerana ary ihany la de zay le resaka lalàna le manao hoe aza interpretena am'izay mampetipety anareo le izy fa nareo mihitsy ny eo anivo ny régime am'izao fotoana zao mihitsy no manome lesona tsy mety amin'ity resaka lalàna ity misy miseho mahay lalàna mantsy eto fa mibriko any amin'tsy izy le izy aza mieritreritra ny olona hoe honandra tsy fantako hoe inona koa ny itenena azy misy vocabulaire fa tsy teneniko eto fa manery andao ary Andriamatora Motarson eny ary rina miainga amin'ireny zavatra anankiroa reny ny amakafakako azy alody zao apetrako amin'le cadre nisy azy le toerana hoe tany amin'ny faritra tasy ity raha matompitondra teny tompona ndraiky mpanjakamo zany fa tsy hoe mpitondra teny izy tamin'iny raharaha iny satria ny fahafantarako azy tsy mbola nataon'ny fanjakana hoe gouvernemanta hoe raha manokana iny fa le tompona ndraiky mpanjakana nandray fitenenana dia tohatra ny manana atoko za tsy miteny hoe particule fa manana atoko kelikely le bebe zay izy any amin'ny faritra tasy any
hoe zay fotsiny tsy hoe manononanina fa zay l izy ary de efa misy zavatra nary zareo samy zareo ihany ary to efa samy mifananina eo ary dy iny tompona ndraiky-mpanjakana iny any tena ohatrany hoe misahana n'iny faritra iny zany zay le izy ka raha ny filora valomanomonana hoe baiko aiza vaiza fanjahatra mitranga de zao teny ary ty tompona ndraiky-mpanjakana ty efa naverindrina teo hoe tokony samy anaraka lalàna de gaga mihainao an'le fitenenana mihitsy fa le lalàna mantsy amy teny gasy rehefa atao amy teny frantsay le izy be de be ny zavatra andikana azy ary tena tsy mitovy mihitsy lanjan'le izy hoe disposition réglementaire loi ordonnance sy ny sisa isan-karazany ho an'ny olona ny anatra droit mahay an'izany hoe tsy nana fa zao tsy azoko hoe lalàna iny ambony constitution ozy rina zay ny farany ambony de ny constitution mamela ny olona mivezivezy eran'ny Madagasikara ka nahoana no rarahanao tsy azo andeha filora valomana eo zany le izy andeha etsena mihitsy aloha tena satria précis tsara hoe andeha etsena ka zao zay mantsy le hoe tokony anaraka lalàna fa inona le lalàna disposition raisin'ny préfet zay ny nambara teo satria zay ny metimety am'rareo mpitondra de asaina manao an'izay fa nga zany lalàna lalàna tenenina aminao zao hoe dikain'ny fanjakana foana loi de finance fananinona miborona ny firenena fananinona reny ny volana mena ny jirama loi de finance voteny fidininy ny solombavam-bahoaka ray manontolo hoe zao ny fomba andanina ny volam-panjakana tsy misy tandremanareo de milaza ianao milaza nareo hoe tokony samy anara gouvernementa ray manontolo zany tsy manaja ny lalàna fa ny lalàna filora valomana nandeha de hoe ivoaka ny tomobily tsy de mbola procès d'intention ndray nataonao hoe ka izy ibana lala na amory vahoaka any fa nga izy ny tenen zany tsy matahotra hitenen zany ange filora valomanana raha ohatra hoe zay ny tiany atao hoe miantso ny vahoaka izy any antsenana nalavory hoe avinareo re vahoaka nataony akitsy nataony mazavo zay tsy miolakolany zay raha izay ny nataony fa andehanao fivoriana fanetanana ny tim ary amy toerana hafa izy fa nandalo teo an-tsena izy melohan'zay de mbola procès d'intention nataonao de hoenao mametraka hoe moral hoe de zao tokony anaja ny lalàna mialatsiny disposition administrative zay ny mety aminareo de zay ny lazainao hoe lalàna fa ny lalam-panorenana mamme azy alalana andeha eran'ny Madagasikara am'izay alehany ary afaka makany an-tsena na me ohatra morina teo hoe président tsy ranany zany ange rina makeny an-tsena anankiray ranga lava be vavety be zay ihany ny garde corps zay ihany efa filoha teo aloha izy tamin'io ary fantatsika tsara gidragidra ary ny olona nitondra tam'zany tsy nanao ninina azy tsy nanao ininina mihitsy zay metseny président tena hafa mihitsy ty tany Majunga nietsena ny président tsiranana tam'zany de loin le arme de mividy vary izy de tete eran'ny tsena le vary dozy olo hoe very ny varinao président dozy hoe tsy mivary ny very ozy izy fa ny fireneko ny very tam'zany moa nanao révolution resaka hafa iny fa nytiako resahana tsy hoe rehefa tsy manaraka ny disposition raisin'le préfet fa my préfet gestion politique no ataony am'le zavatra mitranga tany analavory hoe inona metimety amin'ny fitondrana aloha atao takotakona any amy toerana misy ny etsika ataony ihany ny tim fa tsy mahazo zay ange le izy satria zao raha eo ampivoatsenana analavory ary ny mpitondra kehitriny no ikabary miala teo dolo ny olona ny akabiazana tsy te ienao an'le izy ka rahasina tombolava hoe mety tonga le olona tsy avy zay le izy atao lasa ohatrany hoe mialatsiny lasa ohatrany hoe atao fimezana fa zay le izy manareo mampitovy tsy lakana manjahatra raha zahatra ny ray sy lakana ny ray fa mampitovy sambo amina zahatra nareo raha mampitovy ny filora valomanana teo aloha sy ny filoha kehitriny fa nareo manao an'izao
teny frantsay hoe artifisy rehetra fombafomba rehetrarehetra zao azahoana manangon'olona idinatra amin'ny ekola avoaka hatrany amin'ny mpiandro marary raha ohatra hoa mba fanao zany zao rehetrarehetra zao tsy miasa tsy mianatra rehefa fa zao tsy maintsy mitsena zara fa misy olona mbola mena vola ndray ny olona am'zany ka tsy mitovy aza ampitoviana mihitsy de hoe nareo mandika lalàna ve zany sa tsy mandika lalàna aloha fa aiza misy soratra hoe rehefa ho avy ny filoham-pirenena dia avoaka ny olona any am-pianarana tsy mandeha am'zay loany zany ka zao aza de mieritreritra ohatran'zany ary aza de manao fomba fitena ohatran'zany fa everina fa tsy de mahamendrika loatra zany fa na ahoana filoham-pirenena na ny teo aloha na ny mbola ho avy na ny ankehitriny ny fidina izy tamin'ny anarany vahoaka malagasy mila jaina foana ny ray aman-dreny ho anay moa zany ny biazina am'zany hoe manaja ray aman-dreny na any amin'ny soratra masina zany na eo amin'ny sotoavina malagasy de manao an'zay zay fa io moa samy manana ny sotoaviny hoe manaja lalàna fa ny lalàna momba ny tontolo iainana tsy ajaina lalàna momba ny fitantanam-bola tsy ajaina lalàna rehetrarehetra eto Madagasikara nanomboka any amin'ny lalam-panorenana tsy ajaina de nahita raha hoe flagrant délit amin'ny aniny zany ho an'ny député zany tonga de misy fepetrazo raisina rehefa flagrant délit fa zao amin'ny lalam-panorenana tazamin'reto HCC fotsiny zany de iomezany ara raha ohatra hoe tsy manina moa fitenenana tazanina fotsiny avela fotsiny am'izao de ianao indray no ammelesona ankehitriny nareo ny anina ny omda problème tao amin'ny omda taraina ny artista hoe misy tsy fanarahan-dalàna mitranga de ohatran'izay ka zavatra ohatr' zany aty amin'ny olona manara-dalàna fantatry ny filora valomanana nge zavatra mety sy ny tsy mety tokony atao ary izy tsy tarika amin'ny vahoaka andeha amin'ny lalana tsy ara-dalàna satria ararotinareo ny tsy fanarahana lalàna amelesana ny timma raha ohatra ka azo atao fa tsy afaka hitarika ary tsy mpitarika mihitsy mipitarika raha mitarika ny olona anao zavatra tsy ara-dalàna fa ny zavatra ara-dalàna no ataony fatany lalam-panorenana efa ny aina nandritry ny taona maro zany fatany ary teana soan'le vahoaka te anentana n'le vahoaka malagasy izy fa zao zavatra mitranga ke de zao vahoaka malagasy am'izao fotoana vao tonga saina hoe tena nentina mivarina kadika izay ty ka de avy ianao filora valomana zay mahatonga ny olona miazakazaka mitsena azy mampirisika azy hoe milatsay ianao président milatsay ianao fa very ny firenena milatsay ianao fa ianao anavitra anay sy amonjy anay de mamaly moa président raha valomanana hoe tena manitra tsipona zordira ny vahoaka malagasy miaraka amin'ny elika tsipona zordira mitady zay mba ho arapaka miaraohatrany hoe miady anina amin'ny elika zany zay miady anina amin'ny elika ka zay mihitsy no de mampalahelo ny zavatra ohatr' zay ka zao mamelesona mba olona hafahafa zany mamelesony zany fa tena olona tena ekeniny rehetra zany hoe marina honnête loyal droit le olona mamelesona de mandray ny olona ary modely zay mihitsy aname modely tamin'ny passeany tamin'ny tantarany tany aloha ary efa nanao hoe misy fanjakana ve eto tohatrohatran'izay nge le zavatra nytenenina tamin'ny fotoanandro ndriny zay mihitsy mba misy fanjakana ve eto misy jiro ve eto misy rano ve eto misy mpitondra ve eto ohatr'izay de ny hevitra ny olona fa ho modely kosa reto olona reto am'izao sisy zao lasa hafahafa le zavatra ka io etan'ny fihetsepo moa izy mifahafantarako azy hoe mieritreritra zany zareo hoe izy ny tena anisan'ny tompona andraikitra voalohany amin'ny faritra iny de izy ny tonga de mitsangana voalohany manome fanazavana eo anatrehn'ny vahoaka malagasy satria ny vahoaka malagasy nge tena milaza aminareo hatrany ambanja hatrany abe fotaka nataonareo pisiny iny ny arabe hatra tia tsoisy ny anina rehetrarehetra iny hatrany atsimo atsinanana rehetrany mananjary sy ny etsetrany hatrany atsirabe fianaratsoa hatrany iosy rehetrany manaraka nyreny zavatra reny mahalahelo hoe zao ve no anaovana ny filora valomanana de mahatsiaro tena le mpitondra
ankehitriny a hoe mila manome fanazavana ka izy tsy manara-dalàna tsy lalàna nge le zavatra disposition vao miforon'le préfet raha iantro tao alohan'izany ange nitranga fa tsy lalàna lefa lalàna de fidiny ary amin'ny assemblée fa tsy zay disposition rehetra raisinao zao a de lazainao fa lalàna tsy zany no izy de zay fa de engane mba tsy verina ntsony ny oatra ireny a fa lasa miverina indray le resaka hoe ataovy polisy daholo misy a fa fohaniny corps gendarme efa nandeha mantsy zany resaka zany tany aloha tany fa système frantsay ty misy gendarme ty etseroa de lasa mifaninana amin'ny polisy de lasa ka lasa tsy raha tena samy manao ny lalàna sy manao ny asany araka ny tokony ho izy angely izy tsy de olana roatra fa lasa atao fombafomba fotsiny fisehoana de lasa fanararota-pahefana be debe ao anatiny ka miteraka alahelo zany miteraka alahelo inona ny tena nataon'ny filora valomanana lasa voatery miresaka an'izay ary riny le manentana am'le fifidianana zay indrindra fanaraha-maso indrindrindrindra ary ozy ny filora valomanana hoe tsy anaiky tsontsika ny amin'ny nanaovana kototo anty fifidianana ty fa manomboka hatrany amin'ny liste électorale ka hatrany amin'ny fanaraha-maso ny valim-pifidianana de hoe zahantsika rahana fa mba naheno arina teneniko anao na eno a hoe nanao appel d'offre ny seny tany amin'ny fotoan'androny raha tsy diso a tany amin'ny volana marsa de taty amin'ny volana me a namoaka izy hoe ny asika fk ohatrohatran'izay angamba le fikambanana nahazo anao ny audit ny liste électorale goavana be zay resaka zay a hoe nahazo anao audit ny liste électorale io fikambanana io fa hatram'izao io fikambanana io a efa nylazaina nanoratana fotsiny izy hoe ianareo zany voafidy a anao an'izay asa zay mbola tsy nahazo izy a ny hoe ny atsipiriany mirakitra ny fifanarahana ho atao a ny seny sy io fikambanana io de zao ny tena mahagagary riny za mantsy mandinika an'izy fotsiny adozy a hoe raha ohatra amin'ny fokotany tsy haiko 12 000 fokotany raha Madagasikara sa 4 000 chiffre global fotsiny za fa zareo ny tokony hamoaka an'izay zao ka nykresana riny raha ohatra ndeha ataotsika hoe 15 000 raha fokotany ohatra zay misy fokotany 5 ve 1/1000 zany a ray amin'ny arivo ray everina fa 5 sy ray alina ny fokotany a misy fokotany 5 ve marina tanteraka listre pifidianana za manao hoe tsy mahita an'izany a io zany loatra ny tenin'ny abrahama hoe raha misy olona folo de aza ravany i sodoma sy gomora eny raha fa 5 zao ngerinana ay tena tsisy tonga de tonga de zao nge ny teny mahatonga amin'ny teny zany e hoe miteniteny foana avy e tsy de zay loatra re olona satria zao le olona tao am'le fikambanana tokony anao audit izy ara ny teny hoe ny fokotany ao aminay eto Antananarivo zany a fokotany ao aminay ara ozy a tsy tomombana araky ny tokony ho izy a le listre misy ekena ngefa hoe misy erreur azo atao hoe acceptable azo ekena fa ny hoe tena ho marina 100 isan-jato a tsy de isy an'izay kosa aloha ngamba fa mbo misy hoe fepetra farany azo ekena raha ohatra ka hoe misy tsy fahatomombanany a any amin'ny hoe 5 angamba be debe a hoe 5 isan-jatony any a ny amin'ny a listre anankiray fa le olona ny teny hoe hatram'izao zay tsy nahazo a fihetsoana hoe ivory iresaka am'le anaovana audit fa tena milaza aminareo a fa raha audit zany mba efa niainany zany a fa ny tsipiriny rehetrarehetra apetraka eo amin'ny auditeur daoly apetraka eo daoly de tsy fantatro naneniny seny indray no arosony eo na ho arosony eo koa neniny fokotany fa tokony ho hitany hatrany amin'ny neniny fokotany sy neniny seny de ho hita eo hoe inona marina fa tena milaza am'rina fa de ho tonga any am'le le conclusion ho tonga any am'le fehin'le asa natao ny auditeur hoe tsy sarotra ny anekena
an'ity lisym-pifidianana entina hanatanteraka ny fifidianana filoham-pirenena ho tonga am'izay izy raha izay zavatra eno rehetrarehetra nataon'ny seni zay a de farany ho tonga amin'ny hoe mitolo-kevitra omena ny mpitondra fanjakana de soloy seni soloy ny ACC tsy maintsy zay anga ny atongavany drina mialatsiny fa zay ny tsy maintsy atongavany io audit io rehefa atao de tsy fantatro na ho alefa na tsy ho alefa tenenina hoe tenenina voaka malagasy hoe refonte no atao refonte total rehefa nandeha le izy ohatrany rally lafahafa zany zany rally lafahafa zany hoe révision zany ny tena nisy teo fa tsy resaka refonte zany refonte a tsy sen'zany lisy-pifidianana vaovao zany tena teo aloha zany fa vaovao daholo mamerina manisa zay mihitsy zay na refonte zay mitady mihitsy hoe inona reny teny malagasy malaza an'izy io mamerina isaina mamerina manisa mihitsy raha anina zay natao hoe refonte total ary isaky ny folo taona lizy natao rehefa nijerena lefa le zahatra natao ay atao misy tablety zao de tena tsy araky ny tenenina akory ny zava-misy nefa hitan'ny olona any mifokotany hoe tsy mandeha am'zay loany ty zavatra ty ino moa tsy aitsatsaitsy ary fa misy zahatra anankiray andriamatora motarsona mba tiako mariana kely tamin'ilay zahatra anseho tany analavory sy ny miteny noentina tompona andraiky mpanjakana teo zany le teny noentin'ny tompona andraiky mpanjakana moa nylazany hoe tsy misy ambonin'ny lalàna fa mila manaraka ny lalàna daholo na filoham-pirenena teo aloha na iza mila manaraka ny lalàna daholo fa tsisy an'zao arao ny lalàna rehefa miteny ny lalàna hoe zao de mila arahana zay le niteneniny teo de zao aloha ny zahatra tsara mariana manoloana an'ireny ny vaoaka malagasy tompoko aza raisinareo ohatrany hoe mpianatra reo hoe ianareo zany mpampianatra de le vaoaka malagasy izay vaoaka malagasy hoe mpianatra tsy misy mpampianatra sy mpianatra eto raha zay resaka lalàna zay fa samy mahay mamaky teny samy manana voamaso mamaky an'io raha ohatra tsy de mahitahita maso de asiana atao lehibebe kokoa na hoe ahoana fa aza atao ohatran'zany le vaoaka malagasy hoe apetraka toy ny mpianatra aza apetraka toy ny mpianatra vaoaka malagasy hoe ho ampianarinareo ny vaoaka malagasy manoloana nyty resaka te hoe lalàna ty tsy misy mpianatra reo zany eto zay le izy satria rehefa tena jerena le fomba fiteny zany de mametraka mihitsy hoe zareo mpitondra mpampianatra de ny vaoaka malagasy mpianatra de mieno izay lazainy nefa le zavatra ampianariny le mpianatra mahay lavitra no nylay mpampianatra averiko indre-pandeha sao de tsy arakitsika le mpianatra le vaoaka malagasy everina fa mpianatra zay ny dika ny teny teo arao ny lalàna zao sady mampianatra ny mananatra ny manome lesona no manome moraly ny olona zay le zavatra enitsika rehetrarehetra teo fa efa fantatro ny vaoaka malagasy tompoko ny tokony ataony zay le izy ka am'izao fotaona zao aty amin'ny fiafarany ny fitaom-piasany ny filoham-pirenena ve ny mpiara-miasa amin'ny filoham-pirenena ao no manome moral ny président Marc Ravalomanana tena zay mihitsy le izy ny président Marc Ravalomanana sy ny tiako Madagasikara nomen'ny sasany moral ataon'ny sasany ohatry ny mpianatra de hoy le fitenin'Andriamatora Motarsona hoe odoy dao artisy inona moa tiako tenenina le izy ange miteny le tompona andraiky mpanjakana zaho ohatrany hoe satria le atokony manana olom-boafidy any amin'iny faritriny sy ny ohatra zay de mihevitra izy hoe izy zany tena tokony hitondra fanazavana misimisy kokoa raha jerena maimaika le izy de ohatrany hoe mba mety ao ange zany teneniny i tompona andraiky mpanjakana ty zany hoe ao fa rehefa jerenao amin'ny atsipriany le izy izy any nanazavany le izy hoe fiapetrany ray sy ny préfet tany atoerana zany hoe fakomaly zany natao ka tsy lalàny zany fiapetra administrativa fotsiny zany
zay ny mety aminao gestion politique an'le événement no ataon'le préfet de lazainao hoe zay ny lalàna de anao le préfet hoe tsy mahazo mivoaka ny tomobile flora valimanana aizany isy mahasamy teny ve ary i ramatoa tompona ndraikitra hoe misy lalàna ve zany misy lalàna an'zany ve hoe tsy mahazo mivoaka tsy mahazo metsena flora valimanana ary de procès de détention andininy fahafirana milaza an'zany hoe tsy mahazo avoaka amin'ny fiara ohatra tena tombatombana fotsiny le hoe ka izy mitady amory vahoaka de ibanana eritreritra ao zany fa zao marina aloha de zao raha vao mandeha eny amoron-dalana eny fotsiny raha président Ravalomanana dofen'olona vahoaka manaraka azy tsy ohatran'le raika lahy zay le izy de ohatrany hoe manao procès d'intention anao zay ny marina fa zao zay le réalité nationale zay le tena zava misy raha vao mandeha ny filova Ravalomanana feno ny vahoaka manaraka azy te hiraba azy te hitsodrano azy te hangataka aminy hoe milatsay ianao te anao ohatran'zany le olona rehetra ka toananao tsy anao an'zany za izy le démocratie tsy misy hoe mandrava filaminam-bahoaka ange le olona fa de lasa miteniteny zavatra tsy de manahirany ka zay indrindra mantsy nititsika mafisina hoe zao le izy rehefa mamimbahoaka ny olona anankiray rehefa mamimbahoaka ny olona anankiray rehefa le vahoaka mihitsy ny mangetaeta azy dia tonga izy tsy tambazana izy tonga eo rehefa tiany le olona dia tonga ary mamony tena mihitsy izy miazakazaka mba ahitan'iny olona iny zay ny olombelona zay tompoko rehefa tena hoe mangetaeta le olona ary io ne eny foana nandritra tenen'ny président Marc Ravalomanana teo hoe district 12 zay ozy izy fa ty tatsy ty ny tena namorika efa district mihoatra 10 fa tamin'ny lalana rehetra zay nalehan'ny président Marc Ravalomanana ohatran'le talohany ty zao tao avaradrano tao nosy avaratra président Marc Ravalomanana ne fanaony mihitsy ny makao mitsena ny sabonamao fa nyteny aloha eto aloha de tokafako mihitsy ny eny aminay président Marc Ravalomanana koa moa tovy district aminay avaradrano fa lamina mihitsy ny teny anosy avaratra ny teny sabotsina mena satria nandalovany iny alohan'ny atongavany any anosy avaratra mantsy mandalony sabotsina mena de atsofinondry de zay vao anosy avaratra fa ny lamina tsara tsy haiko hoe fa fanimpiry zay ny président Marc Ravalomanana ny metsena atao sabonamina tao ary mipony savinamina tsy hoe tiako Madagasikara daholo fa olona mendrika any eny mahafantatra ny tokony atao sy ny tsy tokony tsisy an'zany voasakatsaka an'zany ary ny ao asabotsina mena ny any avaradrano ihany ko raha hoe nisy ohatran'reny teny tasy reny hoe reny teny tasy reny nataotao sabonamina tao tsy haiko zay zavatra nitranga tao fa mieritreritra mantsy sasany hoe any fa olona endriny any fa raha hoe ny tany tasy reny natao tany asa zay nseho moa zany fa tsika tsy hiditra halalina am'zay fa nititsika mafisina zany de ny hoe lay tokony tsy misy tsony ny ohatran'ireny kanefa rehefa atosiky ny fiahiahina sy ny tahotra sy ny tsy fahatokisa-tena dia lasa manaonao foana tena fiainan'olombelona mihitsy zany fiainany zanak'olombelona zany rehefa atosiky ny fatahorana sy ny fiahiahina sode ozy le pastera namako zay hoe rehefa sode foana de lasa sodesinina ny efarany sode zao vao misy zatraka sode zao vao andalo ny président Marc Ravalomanana raisy daholo ny disposition rehetrarehetra ohatran'le ka izao ngeriny zay rehefa mieritreritra ny zavatra nyteneniny rina hoe araka ny tenen'ny président Ravalomanana hoe fa district 12 nalehanay zay tsy nisy naninona averiko district 12 nalehanay tsy nisy naninona fa nyteto ty district ny tasy ty na ny préfecture tsy haiko tsony hoe préfecture izy io zany ny tena namoehitra satria de lazay neto nisy empreinte ny ty mpitondra teny ty tsy hoe mpitondra teny nisy empreinte ny ty nanao fanambarany ty zany hoe izy zany ny tena anisany fahafantarana azy tonga de mazava be hoe nandray andraikitra
hitantana anio de mety nanao hoe zao atao zao atao zao atao de lazainy hoe mandika lalàna tsy lalàna akory nefa le izy disposi zay mazava be nge tena mazava be satria tamin'ny distrika 12 tsisy nanangatra ireo chef distrika rehetra na ny préfet tsy nisy nanangatra fa ny tato miarana analavory tato analavory no nanangatra ny préfet nanao hoe tsy mahazo mivoaka ny tomobile aritasy fanakaiky amin'ny bonglava ka zay hoa ka zay zay zany le préfet amreo de zay le empreinte-n'le izy mihitsy eo no ahitana hoe kay rehefa diniana zany a tena hafahafa mihitsy reto mpitondro reto ka zay mitoy am'izay araka ny teneniko teo hoe rehefa mambahoaka ianao zany hoe le vahoaka mihitsy ny mangetaeta président Marc Ravalomanana tsy miteny hoe andeha ho anitasy ka andao daholo ry vahoaka filazana no nytenenina teto hoe zao programme am'izao any avaratrano am'izao anitasy ry fidelina razarapera zao fa miomana satria any loatra mangory indray ny manaraka eo any ny député fidelina vo natsoko mihitsy izy maly hoe aizanandro zaly ty ozy izy efa manomana any aty de ohatra nga io hijanona tsony tsy mijanona tsony io fa ary de inona ndray zany ka rehefa mambahoaka ianao rehefa le vahoaka mangetaeta dia manatony izy de zay zavatra zay misy tsy mataty fa rehefa tsy mambahoaka ianao na ataonao daholo ary ty fomba rehetrarehetra ty isytomanany olona tsy misy vokan'io ary tena zay ny tena manahirana zay nefa no mitranga am'izao fotoana zao de raha ka ohatra anankiray tsika hoe iza reny tena hoe olona malaza zany andeha ohatra hoe tonga eto Madagasikara ohatra raisitsika ny fanatanjahantena ohatra hoe tonga eto ohatra Kobe mpanao baskety zany amin'ny NBA fa ireo petit baskety amerikanina iazakazaka ny daholo ny tanora ohatra zany hoe raha tonga eto Madagasikara i Lionel Messi ohatra zay tena mahay baolina kitra malaza zany maneran-tany de le petit baolina kitra malagasy tsy maintsy iazakazaka hitady Messi fa Samuel Eto'o tonga teto nga nisan'ny raharaha zay nasainy tam'le fitokanana ny Kianjabary nasaina teto zany Eto'o de hoe tao ambadiky re mantsy de hoe istoman'olona fa tsy nisy taitra ny petit baolina kitra malagasy indrindrandrindra ny teto Antananarivo be de be ny sangany amin'ny baolina kitra eto amin'ny firenena Samuel Eto'o no natsona ary Samuel Eto'o de anisan'ny mpanao baolina kitra eran-tany mpanao bizina ary anisan'ny manan-karena indrindra maneran-tany raha ny aty Afrika ihany koa miaraka andry Drogba ka raha tonga eto Messi nga voasakanao petit baolina kitra satria tian'ny ankizy tian'ny tanora izany Messi izany zany hoe miaingany anatin'le petit mihitsy ny lay etaeta de ohatra zany koa président Marc Ravalomanana ane zao lasa vedety zao ny président Marc Ravalomanana ary reny zavatra teny itasy reny tsy tsapany sasany reny hoe bomba lacrymogène tonga de nalefa de milatsaka eo amin'ny président Marc Ravalomanana reny fanakatsakana any reny vo maiky reny mampitombo ny fitiavan'ny olona azy tompoko vo maiky reny mampitombo ny kotiny mampitombo ny lanjany mampitombo ny maizy azy vo maiky reny mampifanakaiky ny président Marc Ravalomanana amin'ny vahoaka ka raha olona raha tsy nieritreritra loatra an'izany hoe président Marc Ravalomanana zany de mametraka fanontaniana hoe fanahoana kosa no tonga am'izao no zany zavatra miseho aty itasy nefa ray aman-dreny ancien président de la république nahoana ny tonga zao fa tsika ve malagasy sa tsy malagasy ve tsika sa tsy malagasy no mbola misy ohatran'reny foana aty amin'ny taona 3 sy 2000 aiza le fanabeazana aiza ny fanajana ray aman-dreny ny didy folo ary ao anaty baiboly ho an'ny kristianina miteny hoe ahoana moa Andriamatora motatrona manajany inona moa manajany rainao sy ny reninao mba ho maro andro anao eo amin'ny tany zay le tena zava-dehibe manajany rainao sy ny renao mba ho maro andro ianao zay enjana be zany rehefa tsy manaja raha ny raisy reny zany ianao raha ny voalazany maty tanora azagaka zay mantsy enjakenjany zay
fa manajany rainao sy ny reninao de fanajana ray aman-dreny ve reny natao tamin'ny président Marc Ravalomanana reny lazaina fa hoe zao ny lalàna zao ny lalàna asa moa zany raha hoe firitaona ny elanelany na de eo amin'izay fotsiny lay tompona ndraiky mpanjakana amin'ny teny tompoko dia zanaka raha resaka taona ny teny teo le na mémoral sy le hoe sy nampianatra hoe ajao ny lalàna de ny président Marc Ravalomanana ve no ampianarina olona zay atao hoe mbola zanaka ty ananina ty raha raisina amina hoe ray aman-dreny sy zanaka za zao ve de ndeha ampianatra ohatra ny raha mbola velona teo ny président professeur Zafy Albert ohatra fa za mbola zanany mety ho zafy keliny akory ary amin'ny mamalagasy zany apetratsika tsara fa zany man tsy takatry ny sasany mihitsy zay entsika mamalagasy reny izy le hoe ny ray aman-dreny sy ny zanaka zay de ny zanaka ka tsy gagy sika am'izao fotoana zao rahapotika ny fanabeazana sy ny fiainana mihitsy fiainatokantrano sa am'izao fotoana zao ny zanaka indray no mamemoral ny tanora mamemoral ny ray aman-dreny ny zanaka indray no mampianatra ny ray aman-dreny am'izao fotoana zao de ohatran'izany le nitranga teo le tompona ndraiky mpanjakana azo lazaina hoe zanaka ranotaona président Marc Ravalomanana ray aman-dreny de mety hiteny ray zao ny sasany ka ny lalàna tsy misy an'izany lalàna tokony arahana fa io tsy tokony hisy idiran'ny resaka taona io na ohatran'izany ka tsy lalàna le tany ozy izy Andriamatoa Motaritsaona fa zay no andraisantsika azy ny mpitondra fanjakana dia ray aman-dreny zay le izy ray aman-dreny zany ny mpitondra fanjakana amin'ny lafiny anankiray ary tokony amin'ny modely zay de zao le fanontaniana modely inona no nasehoan'ny mpitondra teto hatramin'izao nasehoan'ny vahoaka malagasy ny akamaroan'ny mpitondra am'izao fotoana zao ane mpitarika tamin'ny 7 ary inona modely tamin'ny 7 aloha averiko kely ty de raisin'Andriamatoa Motaritsaona aloha amerina kely tamin'ny 7 zany président Marc Ravalomanana teo 7 ny président Marc Ravalomanana teo amin'ny fitondrana sy ny ekipany dia ny mpanohatra taty ananina taty de rehefa nanohatra ny régime noentin'ny président Marc Ravalomanana mpanohatra tamin'izany de nidana an-dalambe de nandoro-trano nanimba zavatra be dia be nandoro orinasa manerana amin'ny Madagasikara mpanohatra amin'izany resaka politika nitondrana ny resaka tamin'izany de efa mipetrapetraka daoly hoe dorana zao ary nisana metso-drano tamin'ny fandoronany MBS hoe mekotso-drano nareo ka le hoany ohatrohatr'izay tsy hoe ohatrohatr'izay fa zay zavatra nitsanga zany ny endriko ny fanoherana tamin'izany fa ny endriko ny fanoherana am'izao fokoa mitsombadika am'izay le izy ilay nanohatra tamin'izany no eo amin'ny fitondrana ary le teo amin'ny fitondrana tamin'izany no lasa manohatra ny tiako Madagasikara zany ny atarian'ny président Marc Ravalomanana indray no manohatra am'izao fotoana zao fa ny am'izao fotoana zao tompoko manohatra manana fahendrena zay le tsy nylazain'le olona zay fahendrena ny azy de hoe io ny lalàna ambany lalàna daoly zay tsy lalàna akory zay tsy lalàna akory fa hoe fepetrany raisina fotsiny fepetrany raisina zay le izy zay ka irina eto de zay mihitsy mantsy ny vahoaka malagasy mampitovy sambo sy zatra nge le bararata feheziny reny de atao eo ambony rano de mitsingevana iny fa ny sambo be le omby camion omby tomobile ka président Ravalomanana ohatry ny sambo le anankiray ohatry ny zatra za tsy mampitovy an'izany tsy mandany andro an'izany arina fa tena marina tokoa raha ny fomba fanao an'ireo mpanohitra tamin'ny fotoan'androny sy ny mpanohatra am'izao tsy de ny olona zao ndeha amin'ny lesona an'le mpanohatra ankehitriny zay le izy fa zao ka my président Ravalomanana nge nianatra leadership de tena hainy le izy de izy indray mampianatra ary fantatro zany satria nisy ingénieur niaraka tamin'izany ako nge nampianary ny leadership fantatro azy zany nanomginana no tianareo angatana ampianaro leadership zay tonga de raikitra eo no ao tsy nisy préparation zany tonga de raikitra fantatro zany ka ny olona ohatr' zany ve
no ampianariny reto olona tokony mbola ndraika aesy boky hoe arao ny lalàna hony anka tokony mbola ndraika aesy sitlo izy ho a de ery fa zao zay ny zavatra misy a tena olona natao hitarika président Ravalomanana marina fa hoe ary amy trano ary izy ny tokony anao fanentanana janona eo an-tsena izy aloha mandeha miantsena vidy-javatra hitan'ny olona eny de manaraka azy ary am'le fiofanana le olona ary am'le fionambe antima ny olona de zay le zavatra mitranga dia araka ny tokony ho izy ny olona mpitarika ny manao an'izany fa tsy mifepetrady minisy ara-panjakana raisinao no lazainao fahalalana tapoka tsy zany le izy fa mba zao le izy zany a ny fehiny amanaovantsika niny resaka iny rina de zao mba tokony ho marina foana ny mpitondra fanjakana am'izay zavatra ambarany honnête a sy loyal fa apparemment le izy amin'ny ankapobeny le izy de ohatrany hoe tsara fa rehefa jerenao amin'ny tsiprian'le izy a tsy fepetra ny raisinao tapitapoka hiatrehana n'le fahatongavan'ny président Ravalomanana any a lazainao lalàna de tokony anaraka lalàna miala tsiny miala fondro ny lalam-panorenana ny mamela azy anao an'ireny a de zay no arahany tapitra fa resaka dala ny resaka ataonareo zay ya mazava zay tsika moa zany efa mamaraparana ny fiarana amin'Andriamantoa Ramotarsona aleloia fa ny amehezantsika azy de ny hoe efa maro ihany no ny teny a amin'ity fihetsehon-javatra eto Madagasikara ity amin'izay le hoe lalàna lalam-panorenana aloha no lalàna voalohany eto amin'ny firenena aloha iza mpanitsaka an'io samy teny ve ny fitondrana am'izao fotoana zao fa nanaja toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana samy teny ve satria efa ho tapitra mantsy efa fanaovana bilan zao a raha ny tena izy efa ho tapitra amin'ny fitaom-piasany ny filoham-pirenena sy ny rezima zay miaraka aminy faharoa endriky ny fahalemena ihany koa ny fampiasana hery toritenin'ny pastera teny atsonjombe zay pastera zaka aloha averina kely hoe mitoky ianao zany mitoky amin'ny foloalida mitoky amin'ny maramila mitoky amin'ny fitaovam-piadiana ny bala ozy a avadio masomboly ny basy ozy a avadio angadin'omby ohatrohatr'izay le izy zany tena hoe teny ray aman-dreny zany fa tsy mahatonga saina ny sasany mihitsy zany ny toriteny efa atao mba hoe ahatonga saina eno zany raha azon-damosiko miteny ny ao amin'ny banky iraisam-pirenena Ramatoa izy ty Marie Chantal teratany rwandaise tany amina lampa-panjakana veriny eto indray tany amin'ny dosy izy a tapaka ny rano zany jiro sany inona miteneniny tany amina lampa-panjakana fijaliana ny rano eto Antananarivo no teneniny miteniny banky iraisam-pirenena mampahatsiahy hoe zao anie ny tokony ataon'ny mpitatana eto Madagasikara miteny ny vondrona Europeanina nikany ny vondrona Europeanina hatramin'ny ACC de nikiropaka ny tao amin'ny ACC de nampiantso mpanao gazety nanadio tena hoe ahoana kosa zany makatso ny makary ka izy efa nitenen'ny Union Européenne niteniny katolika voaingana ataony sekretera jeneraly ny fivoronam-ben'ny eveka teny ray aman-dreny daholo zany a ao zany hoe ray aman-dreny raisam-pirenena de ao ny ray aman-dreny ara-panahy miteniny FJKM miteniny FFKM miteniny société civile lefa mampoliny hoe zao ny tokony ho izy zao ny tokony atao zao ny tsy tokony atao tsika akaiky amin'ny fifidianana fa mbola manao miteniny diaspora ny teratany malagasy any ivelany any malahelo ny malagasy any ivelany any hoe zao ve mahazo mipiraitan-drazana any Madagasikara fa tsy mandaitra mihitsy inona moa tsy laitra mibala ny fananarana sa ahoana moa le filaza azy mariny zay fa za ny fomba hijereko aniny manokana ry na amehezako an'izay zavatra nyresahany riny zay de zao tadio fa tamin'ny président Ravalomanana nitondra teny efa niarina ny toe-karena malagasy netinety ny fiainan'ny olona ny malaina ihany a no sahirana tamin'ireny de ny hevitry reto vahoaka malagasy a zay mihitsy rina ny fijeriko an'le izy a ny hevitry reto vahoaka malagasy a fa ny akingany a sy ny fahaizany a
sy ny zavatra misy rehetra no nahatoy zany azy fa zany efa mihevitra fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny tena ny tarika no nahatoy ireny azy de niala tamin'izay izy niala tamin'ny hoe mety ny fiainanay de manadino an'Andriamanitra efa tantaratra amin'ny 3 taona taloha mantsy zany any anaty baiboly rehefa metimety ny fiainany zanak'Israely miala amin'Andriamanitra izy de rehefa voazanaka izy ka mitondra fahoriana mafy any taraina de miverina mivavaka de miaino ny fivavany ray Andriamanitra de mamaly azy ka itsika zao zany tonga eo am'izay faran'izay tena efa ozy rina hoe miady sakafo miaraka amin'ny biby eny am'Zordira ny vahoaka malagasy tena tonga amin'ny farany ambany de hiverina hivavaka io ny vahoaka malagasy ka ireto mpitondro reto na efa maresaka be any an-dafy mantsy telefonena ahoana fa toe ampiasa zao million d'euros ho ny mpitondra andresena amin'ny fifidianana tozy Andriamanitra nge no mifehan'iro re tsy fa aza de mananina zany loatra ampiasa faizany olona mila mivavaka zany tsika vahoaka malagasy fa tena ny asan'lay ratsy tena manjaky eto amin'ity firenena ity ka zao ozy filora valomanana hoe aza matahotra mino an'Andriamanitra fa Andriamanitra miara-miasa amitsika ampandresena am'izao fifidianany zao minoan'izay mivavah mandrakariva de ho an'Andriamanitra mandrakariva mivoninahitra de manao veloma anareo niara-nanonja taminay tamiko aloha zany amin'ity voalohany ity rina moa zany mbola mijanona eo ifaniry efa hitako efa miomana dia manao veloma anareo mametraka anareo eo amin'ny tompony tenanay makasitraka tompoko lahy misaotra tompoko vavy iny ary zay ny fandraisana anjara n'Andriamato Ramotarson aleloia atao anatin'ny fandarana miara-manonja eto amin'ny MBS Radio Mada ambava omana mpomieritreritra samy mandray izay ahoraisiny isika menakafo fa ny daty an'io moa zany mba firy raika amin'ny 30 Mai raika amin'ny 30 Mai zany ny datitsika an'io zany zay atao hoe daty manatantara ihany keo amin'ny tantaran'ny firenena zany amin'ity resam-pifidianana ity satria an'io ny farany zany le fijerena ny anarana any amin'ny fokotany zay le izy Andriamato Ramotarson tsika sy Andriamato Ramotarson mola iona kely any moa rehefa avy eo zany ao ambadibaty eo mena lalany ianao zany dia ndradrasanao kely ambadibaty eo ka raika amin'ny 30 Mai an'io zany hoe fiafaran'ny fisoratana anarana any amin'ny fokotany amin'ny resaka lisym-pifidianana zany io dia nandeha tokoa ny olona nandeha ny olona nijery ny anarana sinsisa de misy ny fokotany tsy aseho an'eo le lisym-pifidianana nisy zany tsy aseho an'eo le lisym-pifidianana ny sasandray lisym-pifidianana anankiroa no eo de fa ahoana ary zany fa nga izy tsy refonty fa nga izy ity zao de zao aloha no izy lefa natanterahana ny andraikitra aloha amin'ny maha-olo-pirenena aloha zava-dehibe zay rehefa kanesana ny fokotany manao ny fanamarinana sy manoratra ny anarana sy mombamobanao zany raha ohatra ka mbola tsy tao le izy androa moa zany raika amin'ny 30 ny volana Mai de mandeha ny fotoana dia ho hitatsika eo zany ny hotoyany fa raha zao zany ny fandehany dia efa hita miariary ny hoe reto misy tsy matoky tena na ny tenana raha tsy atokisany intsony fa miahiahy foana zay ny zava-misy miahiahy fa inona ny mahatonga andry zareo hiahiahy ohatran'io ka mampiasa zay hoe zavatra tsy tokony ampiasaina manoloana n'lay fiarahamonina malagasy manoloana n'lay voaka malagasy efa difitry ny fahantrana de mbola ampiasana an'za tsy ampiasana any zaroandray amin'ny fiampiasana forsa sy ny isan-karazany olo-pirenena président république teo aloha andeha hitsena dia sakana tsy avela nivoaka ao anaty fiara dia ny toe-javatra taka an'ireny dia maneho zany ny amin'ny hoe tena mampisaina ny malagasy zay le izy mampisaina ny malagasy ary le izy tsy vita an'izay fa tao-pifidianana
misy any ao anatin'ny mpanona ny fitondranao miteny aty aminay aty misy ao miteny aty aminay aty hoe inona ary ty mbola zavatra atao ty reny eny ka tena manaratsy endrika an'lay hoe imazy an'lay a régime na le fahefana zay mitondra amin'izao fotoana zao manaratsy endrika azy re nefa taom-pifidianana le tompony andraiky mpanjakana teo ma tsy niteniny aminy hoe karaha mbola mieritreritra ny latsaka de tokony hanaja lalàna zao tokony hanaja zao tokony hanaja zao de hoy zay hoe raha mbola mieritreritra ny latsaka ihany ko de tsy tokony ianao an'ireny zay io moa zany ny fomba fijery samy mananny azy samy manany masony io samy manan'ny fomba fijeriny io fa amin'ny akapobeny zany le izy dia tena hoe ny afatra de mety efa mihitsy am'izao fotoana zao any amin'ny olo-pirenena tsirairay mihitsy manoloana ny zava-misy ty tsika malagasy mantsy tsy hoe ohatra fa tsika somary olo fo zay tsika dia marina aloha hoe tsy maintsy mampetanetana tsy maintsy mahataitra ny zavatra ohatran'ireny fa jereo tsara fihetsiky ny président Marc Ravalomanana jereo tsara totosa ihany moa zany le fionana zany le congrès patra tao itasy fa rehefa nandray fitenena ny président Marc Ravalomanana zay nanaraka tsara niara-nanaraka tsika teo tena tony tsara mihitsy izy fa ny teny zay nyteneniny de mavesatra anja fa izy tena tony tsara mihitsy izy tsy mba mikirapadrapaka de amezatsika azy de izao ny sasany ene raha hoe mpitondra fiara zany permis be no anananao nefa camion semi remorque no entinao averiko permis be no anananao meny ny auto-école nianatra tany amin'ny auto-école dia nanala fanadinana dia nahazo permis ianao taratasy fahazondalana mitondra fiara permis be no nananao nefa semi remorque no entinao tsy hainao no mitondra mila fahaizana io de ohatra zany ko ny firenena ohatra zay ihany ko ny firenena fa tsy vitany kitaitaitra sy ny hoe itsamboamboatra sy etoetipo dia tsy mahafantatra zay iafarana fa eto namana faniry raha zafy manantany miaraba namana faniry tonga solo nareo avy anitasy misy ny kipopoka tany dia nareo moa zany tany atoera niatrika mivantana an'ireny toejavatra reny faly miaraba namana faniry no zany dia menanao sehatra ndao ary za tsisy miaraba rena sady misaotra anao de miaraba ny Josoasy Faly zay technicienne miaraka amitsika ao ambadika ao mialatsiny ny tenako aloha zany fa tsy nanao maillot safady fa ohatrany ahoizy ianao zany sa vovory de mbola andeha mbola miatrika zavatra maro be isika de misaotra betsaka aloha reny adona kely tamin'ny omaly fa voatazona ny fandarantsika zany zay le fihezahana ho an'ny fandrindrana miaraka zany amin'ity fandarantsika ity betsaka ny vaovao rina sady miarabontsika tsy mivahiny izy ka fa sady miarabontsika ho an'ny piano antsika manerina Madagasikara sy anareo any ampitan-dranomasina voaray ny fakahirezana marobe de marobe avy amintsika rehetra omaly de makasitraka itsika fa zao iresaka itasy ny tenako sy député fetra fa misy vaovao lehibe ny analakely eny am'izao fotoana zao satria mitsofokely moa zany Doris vady Mairlanto Manandafy ka misy fisamborana eny am'izao fotoana zao raha ny vaovao fantatra dia anisan'izay misy olona roa zany aloha raha ny fantatra aloha fa mbola mandamina azy isika io mbola mandamina ihany koa miaraka amin'ny faly ny oronam-peo rehetrarehetra sy ny rakitsary marimarina kokoa zany satria Doris zay vady Mairlanto Manandafy dia napilaza fa irotsaka eny analakely eny mikanjany 13 Mai amin'ity androany ity nanatanteraka zay teny zay izy tena mikanjany 13 Mai ny hita nanakaiky azy de inambinina avy eo amin'ny Gasileo zay niara-dalana tamin'ny Doris niaraka tamin'ireo olona maromaro vitsivitsy ny tondra sainam-pirenena moa zany Doris tamin'ity fidinana ity teo mikanjany 13 Mai efa niatrana teo ny mpitandro filaminana marobe de marobe ary zay mpitandro filaminana niantrana zay zany dia ho hitantsika eo ny toy an'le izy mialohany tena hidirana sady anaovana tatitra rehefa aveo satria efa tsy lavitra antsika ny député Fietra Rahalamizafimbololona raha ohatra ka mety faly
dia alefatsika aloha zany le sary teny amikanjany 13 zay voaraintsika tamin'ity maraina itya de anomakomana de hiditra amitsika eo satria sady vaovao ny androany no vaovao lehibe ihany koa ny zavatra antrango maly tany tasy tany de hanaovana fanazavana mihitsy satria marobe ny zavatra tsara ho fatatsika ny amitranga zay nyseho tany tasy de miverina eo ihany fa aloha lo hitantsika le ambiansa satria ty zany loha zany no azo lazaina hoe vaovao tena anatin'zao tsika am'teny zao de alefatsika vetivety aloha zany ndao arafaly. eny ary alatsakely le retory fotsiny fa zay no zava-misy sady misy vaovao jerevako ihany zany initantsika teo iny zany nafatratra tao anaty 4 zany any mpitandro filaminana i Doris sy Nambinina zay pikatroka eo anivon'ny gasy leo mo Nambinina fatatsika tsara zany raha iny sary iny zany dia nosamborona mbola tsy fatatsika aloha zany vaovao hoe samborona de nentanay zareo samborona ve de navototra ve mbola eo ampiandrasantsika satria mbola miasa any ambadika any daholo mpanogazety rehetra zay namatsika zany fa raha ny zava-misy aloha zany dia reny hitatsika amin'ny sary reny
maninona ny tonga am'ireny ny adevitra de tonga am'ireny ny adevitra satria zay leo ny malagasy rehetra tonga am'ireny ny adevitra satria misy zavatra zay tsy zaka eto amin'ny fireneny reto ary mampiakatra ambony ny tena maripana ny fahasorenana zay avy any amin'ny olo-pirenena rehetra ka misy eo am'izao endriny zay ahitantsika azy zao fa ho resantsika eo zany rehefa avy eo fa andehantsika iverina aloha ny zavatra misy tany Analavory satria mbola hikaroka ny vaovao ary mbola hizara ny vaovao amintsika eto ny tenako rehefa avy eo araka ny fahazona ny vaovao zay hoentin'ny namana zay manaraka ny zava-misy eny Analakely eny zany fa rehefa matomatotra ny fahazona ny vaovao rehetra zany de hoentina tamin'ny fandarana omaly de efa fantatsika ny zavatra nitranga tany Analavory ary ny tenako moa zany amma hoe fizarana andraikitra azy dia manao ny terrain dia tany Analavory omaly satria omaly no programma voaombana hanatanterahana ny congrès partry ny antoko-tiky Madagasikara faritra Antsinanana ka raha toa ka omaly no fotoana dia efa niomana an'zany ny staff ny antoko-tiky Madagasikara rehetra rehefa mandeha ohatran'ireny moa zany de misy atrano fitaovana misy ny ekipa zay manatanteraka ny congrès zay tanterahany ny antoko raha teo tsy hoe antoko madinidinika kely ery na antoko tazatazanina microscope vao hita na hoe antoko manao fotsiny manabe anisan'ny antoko politika fa tena antoko goavana ny antoko-tiky Madagasikara ary ny fananany olona ny fananany ekipa ny fananany fitaovana ahafahana miatrika congrès tahaka ireny de raisina tena ho zava-dehibe zany ka anisan'zany niatrika izay zany ny tena satria dia fantatsika mazava tsara izay fandaharam-potoana zay nomanina tany amin'ny faritra Itasy izany etsika ara-dalàna no manina tany Itasy ary nazahoana alalana zany congrès partry zay nitanterahana tany Itasy zany tena nazahoana alalana zany ary nisy reo fandaminana maro samihafa zay efa nomaniny antoko hiantrehana izany congrès izany kanefa moa zany ny eto Madagasikara de zay mieritreritra fa manana fahefana ny tompon'ny fanjakana ary zay mieritreritra fa manana vola ny tompon'ny fanjakana ary zay mieritreritra fa afaka mibaiko ny fitsarana sy ny fitandronan'ny filaminana no tompon'ny fahefana dia nitranga le izy omaly tsy ny lalàna tsy ny fametrahana ny endriko ny sotoavina tsy ny fametrahana ny andraikitry ny olo-pirenena zay ambarany fanambarany iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona na ny déclaration universelle de droit de l'homme miresaka indrindra zany liberté d'expression izany satria zany ny foto-dalàna iaingana ho fanorenana ny lalam-panorenana zay ny inspirentsika ary ny raisitsika tam'zany ny fanagarantsika ny lalam-panorenana de soratan'zany ao anatin'ny 1:150 ny lalam-panorenana zany hoe la déclaration universelle de droit de l'homme na ny fanambarany iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona dia nakana inspiration nakana endrim-pototra ahafahana manangana manorina ilay lalam-panorenana zany ka ny zavatra nitranga rehetra omaly de atsapana atarafana fa tsy misy tsy miaina ary tsy mandala izany demokrasia izany fahalalana izany fahafahana izany zo ahafahana mivory ahafahana mivezivezy atao amin'ny tany pirenena izany indrindra ho an'ny olona zay tsy very zo zao fanjakan'izao ka reny dia ahafantarana sy atarafana le hoe inona io fanjakana manoloana antsika io fanjakana matanjaka ve io fanjakana tena manana ny tena fahefany voatondro ny lalàna ve io ka mampiatra an'izany ara-dalàna fa rehefa tena diniana lizy fahefana fanjakana kanosa fanjakana zay miorina amin'ny fampiarana ny herisetra sy ny ramatahora sy ny tsindrazolena ny antsojay ny setrasetra ny jadona ny fanampenam-bava zany no endrika io fanjakana misy am'izao fotoana io isan'andro san'andro zany de hita ary tsy mamorontsika fa ny fiainany vaoaka amin'ny akabeany ny zava-misy ataon'ny fanjakana ary ny fiainany mpanohitra mijoro manohitra
na ihany ko miteny na ihany ko maneho hevitra na ihany ko manam-pikasana hanatanteraka hetsika anankiray no atarafana an'izay endriky ny akanjosana sy lay setrasetra mpitantanana ataon'le fitondram-panjakana izay. Zato andro nefa sisa tavela de tsy maintsy ametra-pialana lay filoham-pirenena raha mieritreritra fa kandida ary ambonin'ny 100 andro de mbola misy 80 andro mialohan'izay aorinan'izay zany hoe hatrany amin'ny janoary any hoany hamindrany fahefana rehefa tsy maintsy hamindra fahefana izy rehefa tonga ny fifidianana zay apozina fa ho tsarain'ny vahoaka amin'ny alala ny fifidianana ho avy eo. Efa eto akaiketo ny député fetitra Rahalambo Zavombololona zay capitaine d'équipe ny vondrona parlementaire ny atokotiky Madagasikara nitarika ny ekipa homaly ho an'ny solombavam-boaka tany Analavory ary nandamo manandrindra nanao ny ezaka rehetra ihany ko satria efa nisy fotoana mialoha ihany ko satria misy fitsinjarana asa ny antoko dia nidina tany Analavory tany nandamo an'izay fiatrehana ny congrès paritra izay dia reny zavatra antrango omaly alohaloha arabaitsika ny député fetra sepitrepitra ihany omaly satria kofony lacrymogène ny sesesy akoatra ny lacrymogène dia ny fanosehana tampitandro ny filaminana sy ny vezivezena ny karoam-baolana sy ny rehetrarehetra de arabaina ny rehetra ny ekipa rehetra moa zany tsy maty fo manaina miatrika zavatra ohatran'ireny satria ny tanapolo sy ny hevitra no manoloana ny basy sy ny fampiasa-kery zay bakiona fanjakana. Miraba député fetra. Miraba faniry ny anatin'izay ihany koa ny tondrana ny arahaba ary ampifaliana trano no ifanatrehantsika eto amin'izao plateau ny MBS izao atao anatin'ny fandaharana miara-manonja ny araka ny tenin'ny faniry zay dia tany tokoa ny tenanay aranisany nanomana izany congrès paritra izany ny fanampy tamin'ireo olom-boafidy reo tompona andraikitry ny atokotiky Madagasikara any anatin'izany faritra itasy izany. Ary raha tany ny tenanay satria de ho atomboko am'izay le izy dia aneo hevitra isika eto mahakasika ny fihetsika moa zany zay ataony mpitondra fanjakana sy ny baiko omeny an'ireo mpitandro filaminana zay ambarako aty am-boalohany fa tsy manome tsiny azy ireo velively ekena misy tsirairay ihany manao an'izay excès de zèle izay araky ny teny frantsay somary misetrasetra nefa tsy de tena nahitana taratra an'izay de tao anatin'izay atao hoe karazana fifanatrehana sy karazana fifandonana raha zay ny azo ilazana azy fa ny dia na izany anaty zany tsy nahita tena atao hoe erisetra fa lasa ny salasala sy ny hafahafa ary reo mpitandro filaminana no lay entre le marteau et l'enclume ary zareo zany hoe tery ao afovoany izy tratra ao afovoany lay mpitandro ny filaminana ary tsy ny mpitandro ny filaminana ihany tsy sanatria akory hiaro ny préfet na hiaro ny chef district fa miariary mihitsy miariary indray toy ny efa hita tamin'ny sakatsakana nataony mpanara-diny filora valomanana amin'ny ankapobeny satria tsara homariana sy tsara mpahafantarana atsika ihany na patsaivina hoe tsy ny tiako Madagasikara ihany anie na ny mpikambana ny tiako Madagasikara sy ny atokotiako Madagasikara ihany no atao hoe manara-disy resy lahatra am'izany filora valomanana zany fa misy ny olotsotra misy ireo nanangana fikambanana mety tsy mitonona tsy fikambanana ara-politika fa hoe resy lahatra de nanao izay hoe prodada misy an'izay zao nitsangana tany ka dia kompatanana ho anareo prodada sy anareo tiako Madagasikara any amin'iny faritra itasy iny satria nandray anjara fitenenana teo moa zany ny tompona andraikitra voalohany zany atao hoe fikambanana izany tsy fikambanana politika lizy fa fikambanana tsotra ihany fotsiny satria resy lahatra izy ny amin'ny zava-bita sy ny efa vita amin'ny président ary ny mbola mety ho vitany sy ny ho vitany raha izy no mbola ho tafaverina ary zay resy lahatra fa mbola ho tafaverina zany président Ravalomanana zany ny zavatra nitranga ny tonga de ho resantsika na manafanitra satria ny fotoana mandeha araky ny teniko teo de anisany ny fanatrika tamin'ny tompona andraiky mpanjakana avy eo amin'ny fileovan'ny miarinarivo ny tenanay ary niaraka tamin'ireo tompona andraikitry ny atokotiky Madagasikara raha nametraka ny fangatahana alalana tany am'izany fileovan'ny miarinarivo zany ny tiako ambara ty am-boalohany dia ty ampelatanako ty ry mpanaraka ny fandaharana ny autorisation original mihitsy ty amiko ty ny original mihitsy ty amiko ty zany hoe tsy hita moa fa eto eo izy mety tazana kely fa somary mamily zany tsy maninona moa na tsy hitatsika ny atsipriany zao ny voasoratra ato ao anatin'ny fepetra zany
tsy maintsy manaraka ny rety fepetra mahakasika ny famorian'olona sy ny etikara politika ireo a ianareo zany na izy ireo moa araky ny teniny tsy mahazo manao filaharana amin'ny lalam-bahoaka na cortege tsy maintsy anaty evitrano ny etsika rehetra mandritry ny fotoana anatanterahana izany ary ny fahatelo farany de hoe tompona andraikitra tanteraka amin'ny fandriam-pahalemana izy ireo a mandritra ny etsika izany de dinganiko le izy ara hoan'lay voalohany nisy nanao cortege ve loha teo namana faniry satria tany isika nahita cortege ve ianareo raha tonga amin'ny président Ravalomana nisy nanaraka azy ve tao na nisy ny tsena ve izy satria efa ny fanarahany zay tamin'Andriamatoa préfet tsy ny tsena izahay fa efa niandry a tany amin'ny toerana atao hoe hôtel Mangabe ny tenako nisy nitarika ny solombavam-bahoaka tany tamin'izay miaraka amin'ireo tompona andraikitra isatsokajiny tany izay zany hoe toerana amin'ny fanelanelana amin'ny tsena eo amin'ny 500 metatra na 400 metatra eo voajantsika zany zay zavatra ina mana faniry voajan'ny mpanaradia ny filoha Ravalomana raha lay fepetra voalohany napetraka ny tao anivon'ny fileovany miarina rivo ny faharoa tsy maintsy anaty evitrano ny etsika de teo moa zany nisy karazana ady hevitra kely natao tamin'ireo mpitandro ny filaminana raha nanomboka nametraka ny fitaovana sy ny zava-maneno ary ny tonel zany na le chapiteau izay itenenana sy mba analokaloka eo ny zavatra nahagaga aloha dia nanao fanamariana kely inga préfet zany a ny amin'ny hoe araky ny noty a navoaka ny nisy ny aty tany iny efa hatramin'ny amboalohany io namana faniry no ny toeritsika fa tsy hoe akory mpitondra tsy hoe akory ministra na tsy hoe akory gouvernemanta izay gouvernemanta efa tsy manana légitimité satria noporofoniny eny amin'ny ivony antemera-pirenena izay anisany namakatoa na mitsipaka anareo fa efa tsy tokony gouvernemanta ntsony a ianareo reo fa tokony efa miala tsy tokony ho ministra ntsony ianareo reo tsy tokony ho prime ministre ntsony Andriamatoa prime ministre am'izao fotoana zao ianareo ny mamoaka an'izao zavatra zao dia zao ale ny fanarahanay tsisy cortege tsisy fanaovana filaharana eny an-dalambe ekena fa izao ny teo anivon'lay le resaka mahakasika an'lay toerana natanterahana azy no nampisy olana kely nefa nisy ihany ny fifanarahana sy ny marimaritra iraisana raha ny tena izy tsy tokony isy marimaritra iraisana zany tsy tokony isy an'izany satria voalohany indrindra toerana mifefy misy vavahady ny toerana no safidinay sy ny fanarahanay tamin'ny tompony a anatanterahana n'izany congrès paritra izany fa ny 12 a zay nitanterahana izay dia ny zavatra mahagaga dia hoy izy ny teny frantsay michercher la petite bête ve reto olona reto mitady an'le bibikely mitady zay tsongolohana dia napatsiaha hoe ory tompona andraiky mpanjakana any toerana efa nilazany ny vondrona européanina nanao hoe nga voatery ahita toerana indrindra any amin'ny toerana ivelan'ny tanàn-dehibe efitrano malalaka afaka mahazaka olona manarivony toy ireny voavorony tiako Madagasikara isaky manao etsika ireny ny akamarony dia tsy misy tsia ny valiny misy efitra kely marina atao am'le hôtely atao hoe Mangabe de no manonay tao le izy nefa efa azonay an-tsaina hoe tsy afaka andray na ny ampafolo ny olona akory a izay fantatray fa efa ho avy a iay no lahateny ny filoha Ravalomanana sy ny fanetanana zay hoetiny amin'ny mampitarika politika azy inona tokoa reny rahantsika nahita reny ny sary fa tsy ho atonona atao anatin'lay trano mihitsy ary ny zavatra tena mahagaga namana faniry dia satria mikorotana ianareo tompona andraiky mpanjakana isatsokajiny mafy loatra lay tsindry ataon'lay mpitondra fanjakana na ny prime ministre io zay omeko tsiny voalohany indrindra sy ny ministry ny aty-tany zay tompona andraikitra am'ireny korotana rehetra reny tena esoriko anao Andriamatoa préfet fa fitaovana fotsiny ianao a esoriko zay chef district esoriko indrindrandrindra mpitandro filaminana ao anatin' zany olana zany fa nibaiko nareo nibaiko nadala hoy président ataony ministre ny aty-tany sy ny prime ministre zay lehibe ny OMC no nahatonga an'ireny a endrika karazana fifanosehana sy fifandonana so ihany fa mbola maivamaiva an'ireny na nisy bomba lacrymogène ara tompona andraikitra ianareo fa mikorotana na sain'le mpitandro filaminana zay mba raha aman-dreny ihany manambady aman-janaka nahita ny zava-misy teny atoerana teny hoe inona moa de tena olana am'izao zavatra etsika ataony tiako Madagasikara tary amin'ny président Ravalomanana zao aiza moa ny misy ao anaty lalàna manakana ny olona rehefa eo ohatra hoe idina ny tsena fa izy afaka midina ao anaty fiarany amin'ny fotoana rehetra zay itiavany azy a sy izy am'izay ilany azy tsy ny mpitandro ny filaminana mihitsy na ny préfet na inga ministre na ny prime ministre no afaka hanaka anazy hoe rehefa eto ianao tsy mahazo midina anaty fiaranao
rehefa eto am'ty tseny ty anao de tsy mahazo midina any amin'io tseny io fa tarinina angatona azahoanareo alalana azafady azafady fa nareo ve mieritreritra anay ho adaly de reny moa tsy nanaiky izahy ny zavatra hitatsika tany namana faniry dia isaorana namana rehetra fa nisy ny fiarah-mientana nisy ny fiarahana am'joro hitaky izay hoe zo fototra amin'ny fahalalahana na mivezivezy ao anatin'ny fiantsenana na ividy nininona na inona tianay hovidina na tsy hividy zay fa andendehany atsena zona hitateraka zany fototra mihitsy zany mbola tsy resaka fahalalana manehevitra satria tsy nisy faneho-kevitra tao Zay indrindra. tsy nisy tsikera tao a-tsena rehefa ataoko hoe voavaky ihany lay barazy nataon'ny zandary izay araky ndray entre le marteau et l'enclume lay mpitandro ny filaminana nampalahelo ry zareo satria ny vahoaka etsy mitabataba eny ivelany hoe aleo reo ekipa miaraka sy ireo mpanaradia ny filora valomanana sy ny filora valomanana hiditra ao a-tsena zay ny kika sy ny orakoraky ny vahoaka teo ary rasanatri ianareo rasanatri ka izahay no ratsy nanetana an'ireny olona reny nanao hoe ndao raha re olona re atao an'zao re mpitandro ny filaminana izay manakatsaka famiteny aminareo fa sahirana sahirany reny mpitandro ny filaminana reny satria de be novitsy tsy atohatra ny herim-bahoaka mihitsy reny nanalefanareo tao daholo ara ny tao anatin'ny nataoko hoe tao anatin'ny faritanina tanynarivo nalefanareo tany raha ireny vahoaka marobe tonga tany ireny fifandonana mety nahery vaika ny teo tsy zay ny tadiavinay fa ianareo no ny tahotra izy namanarina ny eniko teny ambony fiara sy zokomota ny amin'io ny tahotra reo ny be deaibe de rehefa ianareo de mahazo mamory olona rehefa ny filoam-pirenena sy ny solom-bavambahoaka teny atsimondrano taizany tsy nanaovanareo tsika andalambe ary mandika lalàna reny mandika lalàna de tonga de hodinganiko koa izy satria horaisiko ny tenin'lay ministra zay mpitarika ny atoko atao hoe freedom mialatsiny ara-mato ministra atoko tsy de mbola hita loatra eo amin'ny sehatra politika zany fa na ministra anao loatra mba nandrenesana n'zany atoko freedom izany mety na mpanolo-tsaina ny tanàna raha mbola samy mpanolo-tsaina ny tanàna isika nanomboka re zany atoko freedom zany fa mialatsiny ho iaho teo mety tsy fiteny mialatsiny fa tsy aizany atoko freedom zany de ianao no hoe anomelesona anay melesona nefa izy ara nampandika lalàna n'lehibe ny tanàna 2009 nidina andalambe tsy nanaja lalam-panorenana de mieritreritra fa mahay mamelesona député fetra ary tsara toerana ary tena mahay manaja lalàna de hafahafa ihany tena hafahafa mihitsy ary ohatrany hoe pitaribato vilambava zay mihitsy ny tenenako azy pitaribato vilambava hafa lazainy ny vavana sy ny nataony teo aloha ary odiny adiny sy tsarona zay indrindra odinao tsy tsarona raha mato ministra araky ny teny namana faniry zay na ny vava nataonao na ny fanira tsy rana nataonao na io filo rajoely tambola izy filohan'ny teteza mita inona ny vava tsy nataonao makasika an'ireo nyfanivaivana na ny filora valomanana satria anisan'ireo le tompona andraikitra naka fahefana teny an-dalambe ianareo anisan'ny tompona andraikitra tam'ireny fahampotehana zavatra marobe tam'y sivy sorarivo reny nareo satria mpanonga mpanjakana ianareo tam'ireny fotoany reny aiza tam'ireny zavatra nataonareo reny no ara-dalàna tsy teny an-dalambe ve ianareo no namory vahoaka tsy ianareo ve nanakana an'io io amin'ny avenue rehetrarehetra io tam'ireny fotoana ireny tsy ianareo ve anisan'ny olonareo ve no nandroba sy ny olonareo no nandroba rehetra n'ireny le teny akoron-drano na teny am'ireny centre commercial ireny sy ny teny beoririka satria no nietsika nataonareo sy ny fampirisihana nataony namanareo natonga n'ireny fandrobana ireny aiza am'ireny no ara-dalàna fa ato fivoriana tsotra congrès paritra ary mbola nitondra vahoaka izy alao aloha zava 2011 sa 2010 nanao le ndao rasa iny nidina tery andohana analakely tsarotsika tsara iny ka maninona rehefa ianao midina de hoe mety ara-dalàna fahafahana zo ianao mbola mampirisika ny olona hoe droit absolu fidinina an-dalambe libre de circuler droit de manifester et consort resahanao daholo ny andiny talàna rehetra fa am'izao fotoana zao satria matahotra kanosa velona sady sendra ministra ianao sady sendra ministra de ianao nde ho ampianatra lalàna na filoam-pirenena io na filoha teo aloha io mila manaja an'izao rehetra fizanao ampianarinao lalàna ary tsy nandika lalàna nge ny zavatra natao tany député fetry mazava ny teny député fetra teo tsisy carnaval tany tsisy cortège tany filomarika rahavalo manina maha olo-pireneny fotsiny ny andeha zay tsy narahany rehetrarehetra
izy sy ny mpiambina azy ihany mpiambina fa tonga de nidarofana lacrimogène fa hoe tsy mahazo miditra ao anatin'le tsena lalàna avia izy zany faharoa mivoaka avao anatin'le tsena indray nididinina mpitandro filaminana le fiarakodia efa nivonina hiditra anatin'ny fiarakodia rehefa avy ny tsena filomary karavalomanana de etrony de horoahana fotsiny zao hoe ndao anao tonga de mandeha tany tsena moa de efa nanaraka le mpitandro filaminana le mena baiko hoe ataovy ohatran'izao io hoe ndao am'izay nareo mandeha alalàna aiza miresaka am'izany fa tsy misy olom-pirenena afaka mandeha metsena lalàna aiza no miresaka an'izany mba omeo anay le izy nisy voatabian'olona very ve nisy angivon'olona very ve nisy varin'olona very ve misy menak'olona nisy nangalatra ve tany tsena tany nalavory na misy tsenan'olona vaky labitikin'olona vaky tsisy an'izany tany lohalotsorona aminao tsisy an'izany tany ary tsy isy an'izany tsisy an'izany mivoaka avy eo a didinina mpitandro filaminana mba tsy rariny kosa mba misy olona mpiaradia aminge Andriamatoa Karavalomanana akoatra ny birao politika ny député zay sady birao politika ny staff rehetrarehetra mba misy vahoaka kosa tsy nanaiky aloha izy andeha avelao izy tsy mety zao manaitra ny ampopony olona le fietsika feno fatahorana etrindreny de lasa mpanaovina zavatra tsy tokony ataony le mpitandro filaminana zay tsy izy rehetra hoy ary zay ny tena ny député fetra teo ko fa sasatsasany aminareo satria misy an'inge député fetra amiteny hoe manjaranga taona fa baiko ty hoe tairo hoe alefasa ranga fa ela loatra ny akamarony izy rehetra de izay ny teniny de ma voatery zany na le fietsika atao tsy ny osy président mba tsy rariny loatra kosa teo efa nidarofana ro lacrimogène tapony ny député fetra darofana lacrimogène faharoa indray ary ninina nikendrena filomary Karavalomanana lizy na de fa nisakana ary misy namany le mpitandro filaminana satria teo akaiko teo ny teny mihitsy aza alefa fa tena tsy fantatra hoe baiko avaizany na tonga n'le raha namany iny nandefa n'le lacrimogène zany ary nitady repère mihitsy izy hoe eto tiany alefa de mitotona ohatr' zao mba ahafahana manao an'le dispersion ve sa ahafahana manakofona an'le filomary Karavalomanana sy tsy atonga le olona anaraka fa reny vao maika député fetra natezitra an'le olona fa somo fa zay le hoe misaina tsara ny atokotiko Madagasikara mitazona an'lay hafanapony vahoaka tazoma le hafanapony vahoaka député fetra fa raha tsy zany angamba zavatra hafa nosy teo dia afaka nandeha ihany tsika vaky le barasy fandroana satria nareo io mieritreritra fakanosa le tim mieritreritra nareo io fa azo tangeny ambozina le tim de ataonareo sy ampitahorinareo am'izay tia nanaovana azy de nitsory le tim ary fifoazam-bahoaka zao de reny zavatra nitranga député fetra tonga somatsara tany amin'ny hôtely Mangabe mpizaika ary vao maika tonga marobe ny vahoaka satria na tsy ary tezitra hitasy zany fiefin'ny président Karavalomanana zany mila tsy ahevitsika ihany ngava député fetra hitasy zany fiefin'ny président Karavalomanana fiefiny zany satria tsapa tamin'ny fotoana nidirana tao anatin'ilay tsena na teny an-dalana makao am'ilay tranobe anakiroa izany hoe ny fiatanan'ilay olona ny fiarametan'ny olona rehetra na ny atsena na ny mpivarotra ny amin'ny hoe miverenanao président tsy misy na anankiray aza namana faniry tsy misy ry mpiaino ajaina mpanaraka ny fandarana miara-manonja anankiray na sanatria hoe niorakoraka na nisitsika toy ilay teny ambomanarina nataizana le fireny de niariary le teny ambomanarina olona ny karamaina isaina miratsatanany reny efa oreraka ho le fanjakana de zay sisa tsy misy zany le ady ataony tena tsy nisy zany hoe olona niorakoraka zany fa nisy 5 isanjato mba tsy lazako hoe 100 isanjato tao anatin'izany tseny zany de fa resy lahatra tanteraka ary tena hoe ny lela-paladisy isany tsy nataony miverenanao président ny talao ny angava hoe miverena anao fa tsy mandeha am'izay laon'ny tsony ny fiainanay zay ny zavatra azo am'tinana ny zavatra nandeha tany de izao ara verenako ny resaka hoe nanajy izay tam'le fepetra napetraky ny préfet tany miarina rivo tsy araky ny lazay ny lay ministra ny serasera izay miaro atrany ny zavatra tsy azo arovana fakalala tsara isika ho iato efa samy mpanolotsaina ny tanàna ary efa nisy ny ataoko hoe adievitra anafana fanaovana mena data ao am'izany conseil municipal izany fa ny zavatra misy de izao
tsy hoe rehefa miteny foana akory dia manana ny marina, tsy hoe rehefa avava akory na mitanisan'zao karazana lalàny zao dia manana ny marina. Fizay koa ty ankilany io samy mba nianatra io, samy manana zay kely ainy, samy manana ny traikefa raha resaka ara-politika no resahana. Fa izao hoe ny tany Analavory ihany no resahako, tany amin'ny congrès paritry ny tasy zay no karakarainay tany, dia tsy nanana eritreritra anakirotany izay na kely varavety aza, fa eo ny fanohatra am'izay ny mpitondra fanjakana hoy aho teo izay nanome baiky ny préfet sy ny chef district ary ny mpitandro filaminana zay zandary ny akamarony tsy manana kakay aminareo zandary satria misy ny fampiresantsika nataoriny zay a tena karazany hoe fandray tanana sisa na ny fanoroka sy ny famihana ny tsy natao fa samy nahatsapa na tsy ary hoe entre le marteau et l'enclume ianareo a tsy manana safidy ianareo a fa baiko ny voarainareo na nandefa andreny lacrymogène reny araky ny tenin'ny faniry teo na ninona nandeha ny lacrymogène satria lasa mikoropaka hatramin'ilay zandary mety ho voatsindry tsy nalay gasety tsy maninona zany lasa ohatry ny miaro anareo tsapatsiny zany tao anatin'lay fifanatrehana tao anatin'lay fanakazy fantatra hoe baiko ny azonareo ary baiko tsy mitombotra satria baiko nadalana andraisanay azy izay na tonga an'ireny mety hoe nipoka tsy navy reny aloha raisiko toy izay fa ny nahagaga fotsiny ihany dia mety ifandray am'izay teniko zay hoe tsy na ihany efa lalana mandeha makany zany hoe efa aorina ny sampanana makany apefy izay a nefa mizotra mandeha tongotra rehefa niditra atao anaty fiara président Ravalomanana no mbola nipoka fanondray re le lacrymogène tezitra lay vahoaka tezitra ny namana tena sakitra oatra lay vahoaka fa izay ny nanaka anazy efa izy ny zandary iny fa maninona ny mbola napoka n'lay zandary lay lacrymogène nefa zay fa 100 metra tsy atongavana sisa eo am'lay toerana zay ho za marika sy pirofo ny am'izay hoe mikorotana sadaikatra efa mikorotana hatramin'ny sainy tsy voafehany tsony na le gasety ara lasa mety voatsindro ho azy dia lasa tsy na ilay lacrymogène ary raha sanatria moa zany kabasy zany rehetrarehetra zany mampametra-panontaniana avokoa ary nytoy an'lay izy de hoe nisy a fivoriana iverenako ny tao anatin'ny trano araky ny fanarahana ho iaho teo dia ao anaty tokotany midy a izahay a no anatanteraka congrès paritra tonona taonay tany Feneri-Vesta de ampiaratsika am'lay raha mato-minisitra zay mieritreritra mahin-javatra rehetra ny fanontaniana hoe naninona izay ny nahazo alalana teo a-tokotany ihany ko sady amoron-dalana fa tsy nivoaka tao izay na kely ary tsy nitaonany olona ivoaka ny tany Nalanjorofo tany Feneri-Vesta ny marimarina kokoa mitovy tsisy hafa mihitsy de zao ny zavatra nitranga ary nazavaiko tany Andriamatoa préfet zany raha niarana natitra n'lay fangatahany izay hoe tsy ho atonona nay velivelany ny akamarony trano malalaka na ao Feneri-Vesta io na eto Miarinarivo io na aiza na aiza raha mbola tsy tanan-dehibe toa na Tananarivo ohatra raha ohatra toy ireny foana ny olona manatrika an'zany maniry iay no ny lahateny ny filoha Ravalomanana zany sy ny kabary a sy ny lahateny zay ifandimbiasana voatery navoaka ny tany Feneri-Vesta lasa ny karakaraina angeny navoaka teny tokotany fa ampilaminana nanoizana izany na navoaka teny tokotany satria ny ampafolon'ireo olon'ireo any tany Analanjorofo no tafiditra tao anatin'lay efitrano aiza so zay nisy korotana teo inona nyrenareo mpitandro ny filaminana inona nyrenao mpitondra fanjakana ianao Andriamatoa prime ministre sy ianao Andriamatoa ministre ny atotany nisy korotana ve ny tany Feneri-Vesta naninona koa zay ny tsy nikorotana fa tao Magro Tomasina tsy nasianareo mpitandro filaminana teo na ray ara nefa lamina ihany izay k'izay indrindra mantsy hoe am'izay tianareo fotsiny sisa rehefa tiany Ramatoa mpitondra tenin'ny gouvernemanta fa rehefa tsy misy tokony ambony lalàna sy ny sisa iny efa nitanysainy faniry sy resahanay teo le filohan'ny repoblika teneny misy angeny netry ny humilieny io mihitsy angeny tsy manaja lalàna le filohan'ny repoblika io nitarika azy mianakavy tamin'ny fandikan-dalàna l'exemple vient d'en haut de milaza izy fa hoe na filohan'ny repoblika ka raha miteny ary izy raha mitanisa filohan'ny repoblika efa tsy filoham-pirenena io vo ino fa fotsiny izy nanendra ny gouverneur io sy zavatra rehetra natao to amin'ny natin'ny lalam-pandrenio député fetra sy niendriky ny fantsahan-dalàna maro be de efa tsy filoham-pirenena le filohan'ny repoblika fa ohatry magaga ihany fa sahiny miteny lafin-javatra zany fa eno a sendra ministra ianao de mba hita kely manana visibilité le parti anao de mieritra ianao fa tenenao no izy
de mieritreritra fa hoe fahefana mandrak'izay mandalo ihany ty sofa 100 andro sisa député fetra 100 andro mahery kely sisa fa raha ny tokony ho izy a mbola averiko fa tsy tokony ho aotsony reo olona ireo efa tamin'ny farany volana desambra tamin'ny motion de censure tamin'ny motion de censure 7 zay décembre déposé de ry manam-pahaizana amin'ny lalàna fa ny teninareo ve zany de midika fa lalàna nefa fantsahan-dalàna zay indrindra natao tany amin'ny arena ivandry iny nampitsarana le motion de censure zay indrindra ary ny teninareo rehetra manomboka any amin'ny filohan'ny repoblika ve mandalo ny prime ministre na mandalo anao raha-mato ministra sy ny ministra tany de midika didi-panjakana zay manko netrereny le tasy moi izay any eny tsy hitan'reto olony reto raha ny zavatra nataon'ireo olon'ireo sy ny raisan'ireo olon'ireo nanomboka 7 dia fandikan-dalàna aorinana fandikan-dalàna tsy nisy nandikana làna toy ianareo tsy nisy nanitsakitsaka lalam-panorenana tsy nisy olona nandainga ary nyseho azo marina manana ny marina to anareo raha mbola samy mpitsoratra eto amin'ity fireneny ity raha araky ny fitadidinay a sy izay hoe efa tena efa 50 taona mahery efa nananiky nenipolo afaka ataona vitsivitsy fa tokony efa mba mahatadidy zavatra niainana ihany fa tsy mbola nisy to anareo iaho teto indrindra raha mato ministra anisany ianao torak' zany any ko ty noatina voakany raha andriamato ministry ny aty tany ity efa nilaza tsy mitombony iny aminay a satria ka asa na hevitra ao irery nanoho ny tahotra ny nanesika anao amokany reny fa ianareo mahazo manao ihany fizahay a rarana de ito no ametrahako fanontaniana ho any zay tena ry manam-pahaizana avahako toy izao le izy ary fantatry olona reo tsy na fefa milamina foana tsika rehefa manao etsika milamina foana izay rehefa manao etsika de zao ara raha iny ara notina voakany andriamato ministra aty tany de averitsika amin'ilay fanontaniana hoe mba farito aminay hoe andriamato ministra inona ny atao hoe akalamanjana tsy misy tafy ny dikan'izay a ary inona ny atao hoe ny atapy-tanetina any amina tera vagy inona ny atao hoe tokotanin'olotsotra io a propriété privé misy tamboa fa tsy mitafo fa misy vavahady na manafaniry ary mazava be iny tsy adina hevitra sy tsy ametrahana fanontaniana hoe ao anaty hevitrano satria efa mazava fa eo amin'ny hoe ankalamanjana tsy azo anaovana etsika précise eo tsara lay izy satria nampomenge ny tena mampome ary tena mahatonga nyreto olona tena hoe misy sain-jaza dia raha toka hoe misy toerana ray eto manoloana norondalana misy tokotany a tao am'le toerana na natanterahana congressparitra voafefy sady misy vavady avo tsara mihitsy ny tamboa misy vavady fa ao amin'ny 2e plan mbola misy vavady fanondrony a de misy tokotany malalaka anakiray a fa mbola mifefy daholo zany rehetrarehetra zany ao anaty fefy anakiray a mitambatra inona ny nambarany tao anivony mpitandro ny filaminana sy ny tao anivony filevana de izao tsy azonareo ataony miditra ao anatin'lay tokotany eo amin'ny 2e plan fa manana endrika ankalamanjana avaava tena marary nefa atao zao nataontsika parkina tao tena ataonay parkina tao a mahagaga mihitsy da izao neny narareto olo reto e eny zay hoe iala amy toera mona takitsika mitakitsika na raha mato mahay ny zavatra rehetra mieritreritra mahay ny zavatra rehetra lay mpitondra teny ny gouvernemanta sy lay ministra aty tany zay namoaka le noty hoe mba rehefa nanao zavatra toy ireny farafaratsiny mba avao ara aloha e le hoe ao anaty tokotanin'olotsotra anatina propriété privé mifefy sady misy vavahady de zany hoe mety vofe tsy de sarotra ny ifeny fandripahalemana sy ifeny vahoaka zay a novorinao sy ny hoe ery atapy-tanety ery amin'ny tany-panjakana eny am'kianja fanaovam-bolina moron-dalana tsy misy fefy tsy misy neninona fa aminy a de mitovy daoly akalamanjana avokoa rehefa tafilanitra na avo be 10 metatra ara zay indrindra na 10 metatra zany ny avon'lay tamboa ka tsisy tafo lay tokotany kefa tsy tokotany tsony izy am'izay fotoan'zay de amindrareo a mbola akalamanjana zay aloha mba mianara miverina mianatra aloha teny gasy e fa ohatrany tena mahagaga de zany noty avoaka anareo ka izay indrindra averiko farany mahakasika nanalavoa satria toe le fisaorana fa mbola tony mbola milamina le vahoaka ary vahoaka manaraka fitsipika manaraka baiko ny mpitarika no hitanareo tany analavory fa na izany naty zany aza terena am'izao fahasairanana sy fahantrana ampidirana reo ny mpiara-piraitany razany zao ny mbola anaovanareo toetra toy izao ny vahoaka malagasy sy ny atoko politika mpanohatra izay manana didy amina resaka hoe fanetanana na ny fiainana ara-politika tsy mandika lalàna velively de miteny aminareo izahay fa izay tsy emotra mihitsy manoloana ny fanakatsakanana anay a am'zonay
raha hitanay fa mbola marina ihany ko sy ao anatin'ny zonay o iaho ny maneho hevitra mandeha any amin'ny toerana zay tianay ale rehefa tsy fananan'olotokana fa fananam-bahoaka nresaka fanakanan-dalana afaka iadina hevitra zany satria efa nanaraka ny fipetranapetraky ny préfet zay maninona izay no sakatsakana tsitra tany an-tsena dia miteny a tia nyteny farany mahakasika analavory manao hoe hitanareo reny manaona rehefa ny vahoaka mbola maro ny matahotra fa efa maro koa ny sa mamaky toy ireny barazina atao toy ireny ary anisan'izany ny tenanay satria zay mahita fa solombavam-bahoaka izay miteny amin'ny anaran'ny vahoaka izay dia anisan'ny fanampy toy zay a nanao hoe mikisanareo zandarma fa rehefa tsy mikisaka ianareo a de horavana io barazinareo a inona moa fa de ny rava tsy ampy ray minitra angeny na 30 seconde na mahanay any ny barazy zay nataonareo e fa tonga tany atsena zay mbola ny lana vaniny raiky io ndana am'izay ho mody avoy aminay le lalàna ara fa mody izay a miaraka amin'ny président Ravalomanana avoy ny andinin-dalàna mandraranay a tsy vezivezy sady tsy veziveziny tsy hijanonao atsena fa na ty hijanonao zay mandra-paran'ny andro anay zany raha mbola tsy ora fikatonany tsena tsy anareo velively ny anakana anay am'zany tsy anao vetivety raha matomo ministra na ianao andre matomo ministra ny aty tany no anakana anay am'zany na ho ampianareo satria mbola anatanteraka maromaro izay efa mampitandrina anareo izay mampafantatra anareo izay fa mbola anatanteraka maromaro izay a raha tsy tianareo nisin'ny fifandonana na sanatria fifandratrana eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny mpanaradimy filora valomanana sy ny vahoaka amin'ny akapobeny zay tony ny tranga maly a efa tezitra taminareo a dia tsaro reny a atao fotony tany fenirivest tany amin'ny toerakafa zay naleanay aloha zay a anao congrès paritra akalalahana ananevitra akalalahana tony ny ataon'ny filoa zay lasa varina manao tombola manao fisariana tombola manentan'olona gauche à droite a tsy any amin'ny asany fa tsy ny asa fampandrosoana n'le firenena ny jerena fa mampirevy nefa tsisy tanteraka ny akamaroan'lay vely rano izay a nampanantena iny namana faniry ny amaranako azy fotsiny tsy hoe tsy zenotana ministra voakavoakana ministra any akory no ahafahana mamona ny lalam-pandrenana no ahafahana manafoana lalàna na lalàna fehizoro na lalàna tsotra tsy mahafahaka anao an'izany ny nota avoakana ministra irarisehana texte sy loi resahantsika izany misy dikany daholy ny atanatohatry ny lalàna ka tsy hoe namoaka noty zay tsisy endrika vahanina valera juridika nde ilazana fa efa misy ny nota navoakana ministra efa niteny ohatran'izao de maninona fa nga tsisy lalam-pandrenana karapokotany ao na tianareo na sy tianareo karapokotany na lalana io tamin'ny 2010 tsy mifidy an'io zay fa manaiky aloha fa io le izy amin'ny mahatandalàna atsika misy lalàna ny fian'ny antoko politika misy lalàna ny fe ihany ko ho an'ny olo-pirenena ary zany andeha lavitra mihitsy ny ary ny déclaration universelle de droit de l'homme tanysainy raha matozy ministre ny serasera mpitondra tenin'ny gouvernemanta izay omaly raha niresaka tamin'ny ainao manjery izy a manapaka kely any faniriny amin'le hoe misy lalàna ty tany ty ozy izy misy angio izy izy ny lalàna mife ny fanoerana sy ny satana toko mpanohatra fa nampiarindrareo veara tsy novany ary ve mbola tsy nampiariny izy tangenany lalàna zay indrindra ny teninao ihany raha mato ministra ny namatotra anao a 2011 afaka kelikely 2011 013 itomany amin'io lalàna io rehefa kelikely ianareo no nampandany an'io tamin'ny karapokotany a dia novanareo la izy mbola tsy niatra akory la izy a satria sao de avo mainka ampatanjakany any amin'ny mpanohatra zay président Ravalomanana ny tena efa hoe lehibe amin'ny mpanohatra tena izy na tsy iteny naturel na voajanahary koa ny tokony zay le filoha kandidata fotoanandro hoe raha lany a de ataoko lehibe mpanohatra tokony amin'ny de parole izy zany ny teny lehibe andresahany zany ny teny lehibe ianareo ka tsy mahagaga ianareo a raha mamoron-dainga maraina atoandro ariva miezaka miaro ny zavatra efa hita efa vakina fotsiny le lainga ataonareo a de mbola samy teny miaro ny zavatra tsy azo arovana namana fanira mialatsiny fatapahako eo tsy arotra iny le 2011 013 ny teneny le raha matomaly teo iny a nefa tsy ampiarin'ny ekipany akory a fa ataony sakatsakana rehetra ary mbola novana ary zany lalàna zany ary mbola tsy nampiarina zay indrindra satria lizy ange zavatra tsotra ny tadiavana tamin'ny statut de l'opposition iny 2011 013 décret d'application point zay fotsiny efa nanao déclaration d'existence misy ny création ny RMDM de mba manao fampahafantarina hoe misy le groupement na opposition ino zany le azon-damosina ozy ro manam-pahaizana sady kanosa velona tena sary tahotra nefa le
le heridika zany rehefa miseho de triny tena satria hoa eo le vola sy le garde-filamina sy le garde-corps de triny olongeza be avita zavatra mihitsiny fa zay le tiatsika tenenina hoe volana kely sisa isaina tsy napoziny manko hoe ahitapitra le mandat ny heveriny fotriny le pension cade ty tena ohatran'izay le fanjakana député fetra faraparina fandarantsika rehefa aveo fa misy vaovao ihany ko tsara mariana zay aleo miresaka azy mifariny andro moa zany fanoratananarina anaty lisy-pifidianana anao fanentanana faraparantsika fa misy zavatra mandehandeha koa any ambadika any riketriketrika zay ngamba tsara resahany zay mba hitondrantsika fanazavana kely ihany mba nahazo tsika vaovao tetsyteroa mangataka ny ao zany mifandray am'izay mangataka mifalitsika mba aneo etsy amin'ny écran etsy mahakasika an'izay ketrika maloto dola makota konokononony ekipany mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao inony zany mahakasika ny mody endrika hoe karazana ohatry ny sondage ny lalàna ty amitsika de tsy mamela anao an'izany sondage zany fa izy moa zany ny tompony lay fahefana fampanatateraka de zao no ataon'ny ekipa amin'ny fitondrana any fotony any manao fanetanana izy mampafantatra an'ireo zon'olom-pirenena ony eny ara tsy maninona atao hoe mampafantatra ny zon'olom-pirenena fa rehefa mamaky an'lay fanotanina anao ohatrany tsy mahita taratra n'zay le hoe fanetanana fampafantarana ny zon'ny olom-pirenena zany fa tonga de misy kajy ao ambadika zany io ny voalohany io misy fanontaniana hoe misy firy feno taona eto amin'ny 20 taona moa zany atao aminareo sy ny sisa efa misoratra anaty izy mpifidianana ave ok mitovy amina ataontsika vaty nivonytiako madagasikara zany ny manaraka anareo inona ny olana tsy nahavoasoratranao mbola mitovy amina ataontsika ihany inona ny sosokevitra hitanareo fa mety hanatsarana ny fiainana andavanandro eto amin'ny fokotaninareo zany de fivela zany adevitra zany eo indrindra mipetraka eo am'fanontaniana faefatra mipetraka sady ny fanontaniana hoe ohatra mifono hevitra kajikajy zany fanontaniana zany dia toizatsika farany eo amin'ny fahadimy ahoana ny fahitanao ny fitantanana sy ny mpitondra ankehitriny eo koa de mbola miaratra tsy azo atsaraina tsy misy antenaina mihitsy efa misy kajy eo mamofopofona ary tsy mamofopofona akory fa efa miariary mihitsy am'ireo fanontaniana roa farandreo misy karazana fisariana ny vahoaka anaraka azy ao misy fandrendrehana saim-bahoaka andray ao ambadiky zao karazana fanadiadiany zao de rehefa mijerytsika ty amin'ny akavanana eny ambony fisy misy eny eo tsy atao inona hoe enina tsy ara mba afaka mamaly ve ny ekipandrareo zay manko le endrika tsapakevitra mihitsy izy karazana tsapakevitra le izy hoe tsapaina ny hevitra lay vahoaka dia ny atonga de itsiko hoe io mivaliny io fanamarinana ny any amin'ny farany io de fanodikodinana saim-bahoaka sy fifidianana ny safidim-bahoaka io hoentina manao fanodikodinana ny voka-pifidianana sy fanerenakolaka le olona ifidy ny kandida zay ho atolotry reto mpitondra reto satria io ny pejy faharoa misy an'io kazy reo ny olona aloha raha manao sondage satria anisany mba nianarany zany na tsy nianatra an'izany raha tokony hafantatra amin'ny akapobeny tsy misy afa-tsy ny hoe mahala na mahavavy ianao any na ny catégorie socio-professionnel ny taona ny atao hoe tranche d'âge zay amin'ny akapobeny no tokony voasoratra ho fanazavana fanampiny ao anatin'lay fanadiadiana atao raha fanadiadiana ny nataon'ny ekipan'ny fitondrana dia maninona ny misy hoe raisy reny maninona ny misy hoe adresy telefona zany efa renseignement manokana information manokana zavatra tsy tokony ho fantatry ny rehetra fa mijanona tsy ambaratelo ty le anapiky kely an'izay député fetra avadio kely fa le azafady avadio kely fisy be ty hitatsika ty fisy be ty fisy zany ty zany hoe miaraka zany reo député fetra fa zao ny resahany atao anatin'le fanontaniana faharoa efa misoratra ao anaty lisy-pifidianana ve ianareo rehetra feno taona raha tsia firy ary izavy no mbola tsy voasoratra de hoe fenona ny fisy be fa zao misy ifandraisany ty zavatra ty am'le fanontaniana fahadimy miaraky ny vaovao voaraitsika de hoe ahoana ny fahitanao ny fitantanana sy ny mpitondra ankehitriny ny azo atsaraina sy ny tsy misy antenaina mihitsy ka raha miteny zany le olona tena tsisy azo antenaina ohatra zany
de manao izy ery ambony ery teny atsia de efa fantatry ry zareo hoe Tsisy tsisy iny. olo iny Ah. de iny zany le topidona Ailina le ambadika any iny zay hoe ailika iny a? ailika iny raha Tsy eny misy ilana azy azo atsaraina zay de eny de zay Maro zany a zay faniry. zay zany le jeu an'reto olo reto io zany lay a kody io mandendeha any ambadika any de ato am'le fanontaniana faharoa efa misoritra anaty lisy mpifidianina ve anareo raha tsy anina dia fenona le fisy be de jerevantsika am'izay le fisy be zao a na ny seni ary avere mifalazafady député fetra na ny carnet seni ary tsisy azy tsisy fangatahana numéro telefônina zany zay indrindra taiza misy fangatahana numéro telefônina de ato zany a de fenona ozy izy an'ireo tsy manana CIN ho an'ny eo ambony eo ambony sy tsy manana copie naterahana fa feno taona asiny entre parenthèse io député fetra hitako de ato ambany ray de hoe fenona ho an'ireo manana CIN saingy tsy voasoratra anaty lisy mpifidiana de hoentinareo azy ty hoentina izy ty de maninona misy adresy telefôna ho ampiasainareo amin'ny fotoana fampielezan-kevitra io sy fifidianana utilisena numéro telefôn'olona rehetrarehetra any de omena sosy ndray zay ividianan'olona ividianan'olona député fetra marina grafy zavatra Grafy reto olo reto ary mandra-piandry ny mpanazavatsika kely ny fomba fijeritsika an'izao fisy be fisy a zao a dia mangataka faly alefasika le fahatelo teo hoe ho hitan'ny olona tsara aloha hoe toy izao mikaratra hoentiny zareo a manatanteraka izany fidinany any fotony ka tokony hitandrematsika ny amin'ny hoe jeune challengers de Madagascar io zany le fikambanana zany hono asa mo inona io manainga mamokona totondro io a fa tandremo vao fitaka zay ny tena tiana atongavana ataovy tsinotsinona ampitao aty aminay raha mbola misy satria ny zavatra misy any am'izao fotoana zao namana faniry sy mpiainao jaina de tapitra androany ane ny fara fisoratana anarany tapitra androany ane fa fahanao manoratra any anareo raha ny didim-panjakana navoaka n'lay fitondram-panjakana aloha fa itsika mbola hitaky araky ny tenin'ny président Ravalomanana mbola misy ny tsy tomombana mbola misy ny tsy nanam-potoana rehefa ao anatin'ny tsy ara-dalàna ihany ianareo satria tokony ny farana tamin'ny farany taona zany fanatanterahana an'ireo fonty izany na ny fanavaozana ifotony tokony ho tohizana tokony ho tohizana tokony mbola hitarina izany délai izany ahafahany rehetra zay mbola maro no maniry izany mbola te hisoratra anarana te hiditra ao anatin'izany fa noho iza hoe noho ny antony maro no tsy nafahana natanteraka izany de eto koa manararoatra an'izay a satria mahakasika ny resaka fisoratana anarana tena manao antso atony nataon'ny président Ravalomanana manao antso ao aminareo filoha-pokotany atsaro ny fandikanareo ny lalàna na ny didim-panjakana zay fanavoaka ny fitoram-panjakana manao hoe amin'ny faraika amby telopolo ny volana na androany zany eo anio no tapitra aloha hatreto asa raha mbola ho tohizany izany fahafahana ny soratra anarana anaty lisitry ny fidy zany inona nefa nitranga ianao président mpokotany anala mahitsy ianareo président mpokotany any amboriboritany fahadimy izay ataony lay solom-bavambaoka fitaovana mampanantenareo izy fa hiaro anareo amin'ny zavatra rehetra samy laza aminareo izay fa ho tratra farany irereo ianareo ireo indrindra ianao filoha-pokotany anala mahitsy io anala mahitsy tanàna io nala mahitsy tanàna rehefa ano moa zay zatra miteny sy tena nala mahitsy tanàna nala mahitsy fotsiny de nala mahitsy village ny dika zay tsy manina fa nala mahitsy tanàna zao ny zavatra misy ao efa navoaka atsika teto amin'ny fandarana teto indray mandeha zay hoe nametraka petadrindrina ny fokotany anala mahitsy tanàna fa tapitra tamin'ny fa efatra amby roapolo ny volana aprily ony ny fempitoana farany ahafahana misoratra anarana ao anatin' zany lisitra mpifidy zany ny antso ny tananivony seniny tenako nalainay sary zany tena mipetaka eny amin'ny andrinjiro ny jirama any any elakelatrano rehetra any fa ianao no iza andre mato filoha-pokotany fa ianao no iza zay ny teniko teo a tsy aro anao io solom-bavambahoaka io a satria mandika lalàna ianao tsy aro anao na io filoha-pirenena io aza ary ohatra ray raisiko anatin'ny maro ianao andre mato filoha-pokotany fa betsaka ny zavatra fantatra i momba anao a ary ny olona akaiky anay mivantana noho ny efa nasianao manafatra anao fa nisy ko olona eny mianaka efa niteneniko teto zay tamin'ny heriny eny mianaka amin'ny tarainao de lasa matahotra le olona satria raha mila taratasy de mety anaovanareo atsojay fa izao nahazo an'ireo olona reo efa tapitra tamin'ny premier o ianao sy ny olonao na mety tsy ianao mivantana satria zay le baiko azonareo azoazonay an-tsaina hoe baiko avaiza satria matahotra refa rehefa misoratra anarana le olona de tony olo tony mety hifidiny mpanohatra fa tsy olonareo de aloha izahana sakanana amin'ny fomba rehetra akoatra n'lay fandikan-dalàna nataonareo teo hoy aho
fantikana ny didim-panjakana mba asay ho an'ny rabatoministra mana mahay ny zavatra rehetra zany zavatra any fa olefako atsapy any aminy angamba satria manana ny lara-tarbiany any ny tenako de izao ilay teniny ilay namana teo nisy fianakaviana zay tsy fantatra akory a tsy fantatra ina izy nofidiny de zao ny navalinareo azy ory fokotanina nalamoitsy tanàna efa tapitra tamin'ny voalohany volana me ny fifahafahana misoratra anarana sy miditra anaty lisitra mifidy efa nitariny zany ho an'ny 15 ny volana me fa mbola tsy tonga ihany ianareo a mialatsiny aminareo a fa efa tsy atsony ny lisitra mifidy say ianareo ifanatrika amin'ilay olona say ianareo efa niantso tany amin'ny senia tamin'ny herinandro lasa hoe zao indray ny nataon'lay tao analamaitsy tanàna ry bromaritry ny senia tsy mety zany ozy ny tao amin'ny senia asa moa manantena efa nandray ndraiky tsara zareo nefa le olona moa tsy hitako itsony fa ezahako tadiavina ary tsy maintsy hitako zany olona zany de oka ny atsojay sy ny fampitahorana tao amin'ilay olona aok zay fa ho tratra farany eo iaho teo a so di teny mantsy ny ara-lehibe any tsika tetanala mahitsy e fa tsika samytsika ihany ve di fanao an'izany e izahay tsy nandika lalàna izay tsy nanodikodina vola pokotany izay tsy nanodikodina volam-bahoaka izay mbola tsy nampitahotra nizaniza zay mbola tsy nanao zavatra mifandika amin'ny mandika lalàna fa avoay raha ohatra ka misy fa ianareo ny eo ianareo ny nanodikodina fantatra avokoa zany de mampitandriny zay ho iaho teo tony sanytony any anankiray mitandremy ianareo a eo mba masin'ny faniry io moa zany lay taratasy ray sotoniny tsy misy ary raha ohatra ka misy manakaramanareo na mitady amadika ny voka-pifidianana ny aorina any manao ny fomba rehetra izao fikafika maloty rehetra zao raisy ny volany fantatrareo ny tokony ataonareo fa volanareo io volam-bahoaka io ahoana moa ny namana faniry no nanan'ireo olonareo vola be toy izao tena tsy toko tsy foronany eny fananan'ireo olonareo am'izao fotoan'izao e fantatsika eny amin'ny fiarahamonina eny daholo any reo mpitondra menakavy rehetrarehetra reo e nanahoana ny farim-pananan'ireo olonareo tamin'ny 7 sy talohany 7 asese tsirairay reo olona rehetra reo de manahoana ny farim-pananany am'izao tsika miteny zao matoa izy sa manao zavatra toy izao fa matoa maka ny larana tarbian'ny olona de hoentina andrendrehana saim-bahoaka sy hoentina andoavana mivola satria izay no efa tatitsarenay tamin'ny olona zay anisany anankiray roa telo a nampanaovanareo an'izao fanadiadiny zao ka dia mampitandrina anareo izay aok'zay ok'zay raha matoa minisitra ny fiarovana ny zavatra tsy azo arovana fa raha misy ny mpandika lalàna misy ny mieritratra azy ambony lalàna de ianao koa nisan'ny voalohany a miaraka am'ireo mpitondra miaradi aminareo ireo namana faniry ny tiako anamariana fotsiny zany ho atsika zay mpanaraka amin'ny fandarana tena tandremo mihitsy mamenimeny lafin-javatra ohatran'izao tandremo ny karapanondrotsika mandehandeha tahaky ny tany mahajanga nangongon'olona tany ny karapanondrotsika tany mahajanga tena tandremo de tandremo mihitsy ny karapanondrotsika mivezivezy mamela aran-taroby soratsy ratany ohatran'izao satria manko zao reto misy ty zany de efa fandikan-dalàny ty fanontaniana zay miendrika tsapa-kevitra ty de misy hoe fisy a enina tsy de ato zany de hoe inona ny sosikevitra hitanareo fa mety anatsarana ny fiainana andavanandro eto amin'ny fokotaninareo de rehefa aveo zany aninona raha miteny le olona hoe zay tsy mananasa raha miteny le olona hoe zay tsy misakafo de inona ajainy am'le vary tokony ho azotsika atao anatin'ny 5 taontsika de ato anatin'ny fampelezan-kevitra homena antsika le izy zay nge le zavatra tiany atao hoe tadiaviny le besoin ara-sosialitsika nefa izy ihany natonga anao izy natonga anao mahandro natonga anao tsy niasa tsy ninakanina tsy voatsabo ny zanakao de rehefa aveo izy mody anao messi isoratena ho mpanavitra miracle mon ami rehefa aveo de mitondra anina manao dadabe noely ohatra ny tamin'ny covid 19 de tena mahafinaritra misy le filoha famezana vany amin'ny filoha nefa vola menony trosaitsika tany amin'ny sehatresa-pirenena tany amin'ny ptf ity gonikely ny lanjalanjana misy vatsitsinjo vary mora ty anao vahoaka iny de le pisolelaka moa zany a de mahita an'iny de hoe tena manao le filoha-pirenena fa tsy anazy lefa le izy de tony zao fanontanina fahadimy hoe ahoana ny fahitanao ny fitatanina sy ny mpitondra kehitriny zany efa tsy tokony ao anatin'le cadre n'le fanetanana sy fahampahatanana zon'ny olo-pirenena fe 20 taona tsy ao anatin'zany cadre zany raha te hanetana fotsiny ianao de manetana ohatra ny ataon'ny filoha marikaravalomana sy mitima de lasa ny olona makany fokotany ny fanetanana de misy orientation misy conseil misy guide fa tsy sondage natao hoe fanetanana
zay ny zava-misy am'izao fotoana zao de mila mampamailo atsika zany zay aza mameko karaha-mpanondro raha misy olona mandehandeha ato zao tsika mahita soratra manko hoe agent inona koa e nga misy agent électoraux mandehandeha tsony any e ny CLR eo zay no miasa any amin'ny fokotany ary anao no manatona ny fokotany ary anao manatona fokotany zay mihitsy système moral zany fa ny refonty a ny agent électoraux no manatona nisa tokantrano de mandondona de agent iny ty mila mailo tsika hoa tena mila mailo mamarana atsika député fetra sady tena manamafy mifanetanina androany fa raiky amy 30 volana me satria nisikiponitra mafy niara départ tamin'ny senitsika tamin'ny voalohany volana oktobra tao abelera QG zay misy ny antokotiky Madagasikara hoe hanao fanetanina ny olo-pirenena ao anatin'izany refonty zany fa raiky amy 30 volana me zao antsika mba tsy nahasosotra ihany fijoroany ny antokotiky Madagasikara ary nampiainga be anio lisy mpifidiananio marina mihitsy toy ny tamin'ny vaksiny izay nampiseho ohatra tsara président Ravalomanana vaksiny covid vaksiny covid io vaksiny covid fa tsy le CVO dia zay no efa ampy angamban'zay a dia anjarantsika no mieritreritra manoloana n'zay fampahafantarana atsika zay hoe inona ny tanjonao ambadika izao ohatra ny endrika fanadiadiana mody nomena ny lohateny hoe fanetanana sy fampahafantarana ireo zony ny olo-pirenena fa ny feno 20 taona odoy e izy taotamota teo odoy e aza manaiky fitahana fa ampy zay reo no napidiky izy atsika na tonga atsika vahoaka malagasy sy ty fireneny ty tafalatsaka anaty fahantrana lalina toy izao tsy mbola nisy fahantrana toy izao hatraminahazotsika faleovatena dia eritrereto ihany fa ampy zay dia vity tia iny raha ohatra izy faniry teo satria tsy hainy tsy ampatsiahany iny nisy ny fotoana zay nanenjehana atsika sy ny sekretena jeneraly ny tokony hanao fanambarana hoe tsika tsy ray petsapetsa amin'ny fandrafetana ny lisitry ny mpifidy io na ny lisy mpifidianana io tiako hitorana fanazavana faran'zay manao hoe reny teny reny de midika fa izahay de tsy ray tsy kombakomba aminareo amin'ny anatina famadibadiana izay hoe fanamboamboarana fampiasana ny olona tsy ampitaona fampidirana izany amin'ny alala jugement supplétif sy nikitrano ohatrany isatsokajany zay efa tsinjonay mialoha nikasainy lay ekipa ny volomboasary sy ny mpitondra fanjakana ho tanterahana zay no toerinay fa ny akoatra zay kosa ny fanetanana ny olona satria saika andefa ekipa mihitsy izahay anaraka satria manana izany ny tiako Madagasikara sy ny mpanarady ny Flora Valomanana saika ho iaho andefa ekipa olona anaraka an'ireny agent recenseur reny izahay ijery hoe manahoana marina ny fomba fiasan'ireny olona reny tena araky ny toromarika anomena azy ve tena mangarara marina ve araky ny fampifanana nomena azy ve no anatanterahana izany zay ny saika ataonay nefa noho ny nandeha tsy nisy ny tablety tsy niainga akory ny akamaroany ny faritra sasany na ny recrutement n'ireo lay agent recenseur tamin'izany fotoana raha de izy mianakavy ihany no natsofony tao anatin'izany agent zany toy zay hoe aleotsika miemitra fa anetana isika etsakilany ny olona isoratra anarana zay le hoe tsy miray petsapetsa tsy miray tsy kombakomba fa tsy mbola nisy ny laza mihitsy teto ho an'ireo mpamady resaka sy tsy mahazo resaka hoe isika dia anakana ny olona na andrara ny olona na anentana ny olona tsy soratra anarana ao anaty lisitry mpifidy zay no ela fa dia mitoy ary mbola misy andro mbola misy toerana sy faritra maromaro anatanterantsika congrès paritra namana faniry tanterahany tiako Madagasikara ninina ho ataonareo eo manetana ny namana rehetra sy ny mpanarady ny Flora Valomanana ary mivoaka ray manontolo mba tsy hikorotana mba ilamina trany fa izao kosa nefa misy fetra n'ilay fandeferana fa rehefa hitanay fa ny zo sy ny marina no hitsakitsahanareo de ho avoko izahay amin'ny angady sy ny arona ary izahay de tsy maintsy tony nataony tany nalavory sakananareo zay tsy ho anetsena mialatsiny fa tsy maintsy hanohatra anareo zay tsy maintsy hovakinay zany barazinareo zany zay no maranako azy namana faniry ametrahako ny veloma mandrapiresaka mandrapitafa amin'ny namana mpanaraka izao na ny eto toerana eto Madagasikara io na ny any vilandretrany de mampahery atsika rehetra ny amin'ny fiainana izay tena enjana indrindrindra ho an'ny malagasy mpiraitanindrazana eto toerana nefa tsy kivitsika satria mbola manana ny président Valomanana ray mandreny manam-panahy manana ny traikefa ary efa nampiseho ny fahaiza manaony zay miara-dia amitsika ka dia veloma mandrapiresaka amin'ny fotoana manaraka indray tompoko
de zay a no amaranantsika ny fandarina tamin'ity androany ity etona zany de efa mampiomana nireo faritra zay anaovana fitsidiana ao anatin'izay congrès paritra izay a efa mivonombonina ny faritra maro zay mbola miandry araky ny fandaminana ny tetiandro zay efa voomana mialoha zany a dia mirary atsika atotosa amin'ny fikarakarana ampilaminana zany congrès paritra izany azava azy rehefa misy ny congrès paritra tsy maintsy ho avy ny congrès national ho avy amin'ny fotoana atongavany zany fa ho hitatsika daholo arambara ny fotoana mahabety azy fa de efa miomana zany tsika any amin'ny faritra zay andray indray ny congrès paritra taorina ny tasy efa miomana tsika de ho ambara eto amin'ny fandarina ihany zay raha fa de makasitraka tompokolahy makately tompo vavy a dia manome fotoana indray ho an'ny rahampitso ho atsika mpanaraka ny fandarina miara-manonja misaotra tompoko